Tafaraka indray isika tompolasy tompovavy amin'ity alakamisy 5 novambra 2024 ity ato anatin'ny fandarana miara-manonja menga eto amin'ny MBS sy ny Radio Mada, arahanao amin'ny fahitalavitra MBS sy arahanao ihany koa amin'ny Radio MBS, arahanao ihany koa amin'ny Radio Mada ary ireo tabajotra serasera maro samihafa. Anterina ny arabo mba ampirarintso ho antsika mianakavy amin'izao fandarana miara-manonja zao, na isika eto Tanindrazana na isika any ampitan'ny ranomasina any, dia hiaraka eto isika ao anatin'ny ora roa mahery andinihana ny raharam-pirenena, ny fiainan'ny Madagasikara, ny fiainan'ny Malagasy ihany koa tahaka ny mahazatra ny atao hoe fisehoan'ny fandarana amin'ity indray mitoraka ity dia toy ny mahazatra eo ny famakafakana eto zao akaiko eto ny solombavambaoka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrikana Amparafaravola Rapikijana Solofoery, efa mpisehatra eto izy ary manan-javatra ho tenenina tokoa ao anatin'izany fandaran'izany. Mbola ho avy eo ihany koa ny namako Fanny Razafimanantany izay mpamakafaka politika efa diso fatatsika ary dia mitohy hatrany izany fandarana izany. Eny ary tompolasy sy tompovavy fa dia hiditra avy hatrany amin'ny votoatin'ny resaka isika ary dia omena avy hatrany ny solombavambaoka Rapikijana Solofoery ny fitenenana. Miarabanao aloha Andriamatoa député tonga indray eto amin'ity fandarana miara-manonja MBS Radio Mada ity. Miaraba ny namanarina ary volonté dia tsingeritaona nateran'ny namanarina tokoa moa androany fa 20 novambra ka dia miaraba engany ka dia mba omen'Andriamanitra fahasalamana trano mandritry ny androm-piainana ary hitombo ny traikefa zay efa nananana ary ampiroborobo tokoa ity fandarana MBS ity ka dia ho tahin'Andriamanitra anao namanarina am'izao tsingeritaona zao fa dia misaotra indrindra ho lavandriainana misaotra indrindra entoko faharoa dia miaraba ny vahoaka rehetra manerana ny nosy sy ny any ampitan-dranomasina izay mihaino tsy tapaka ny fandarana miara-manonja zay ao amin'ny MBS sy ny Radio Mada, ireo réseaux sociaux hafa rehetra ireo indrindrandrindra eo amin'ny Facebook. Eto dia andro ray manatantara tokoa ny eto amin'ny MBS satria tsingeritaona ho an'ny tompon'andraikitra lehibe eto amin'ny MBS ka dia tsy azo atao tsinitsinina izany androandroany zany. Kokoa manokana ho an'ny vahoaka any amin'ny faritra loatra mangory indrindrandrindra amin'ny distrikana Amparafaravola izay miondana tena miondana tanteraka ity fandarana miara-manonja ity satria ato anatin'ity fandarana ity no ahafantarany vahoaka malagasy ny zava-misy tokoa eto Madagasikara satria raha any amin'ny radio sy ny fahitalavitra hafa dia tsy mampiseho tsy milaza ny zava-marina fa dia sitritritrika ny zava-misy ka dia amin'ny solombavambaoka ny tenako moa dia tsara ihany no amantarantsika vahoaka malagasy tokoa fa dia ao anatin'ny fivoriana ara-potoana tanteraka mihitsy ary zay nandinina ny teti-bolam-panjakana LFI loi de finances initiale zany fivoriana zany ka dia tamin'ny talata teo moa zany rehefa nisy ny tao anatin'ny travaux de commission sy ny asa rehetra natao nandritry ny herinandro teo eo tao anivon'ny anteny miram-pirenena dia lany zany ny teti-bolam-panjakana loi de finances initiale 2022. Ny fandaniana azy dia tsotra, mbola nisy ihany ny resaka amboletra izay entina andaninan'ny lalanan'ny teti-bola. Inona ny endrika sehoany zay zao? Satria mbola misy ny pression ho an'ireo solombavambaoka ireo avy amin'ny membre ny gouvernement ka dia izay ngamba ny ananina fanazanina tsy zany moa mbola io avy eto ny namana solombavambaoka Madagasikara Bogosy izay ato amin'ny distrikana Ambohimanarina Todsoa rehefa avy eo efa mifanaraka izay amin'ny rahalava izy ny amelabelatra tokoa ny natonga n'io teti-bola io ho lany tsy nasipanitsina tsy nasipanovana.
nareo moa le mivoaka ny team izay ao anatin'ny discipline de parti moa dia satria lany amboletra le teti-bola mpanjakana dia voatery izahay tsy maintsy nivoaka tsy nifidy an'io loi de finance io ny groupe parlementaire tiako Madagasikara. Izay ny amin'iny misy koa ny volavolan-dalàna izay nentiny solombavam-bahoaka proposition de loi zay nentiny solombavam-bahoaka voafidy tany amin'ny district Morafehibe tolo-dalàna proposition de loi tolo-dalàna zay nentiny honorable député voninahitra en jeune mikasika ny fivarotam-panafody de entre ny dépositaire de médicaments sy ny izareo pharmacien. Io dia milatsaka eo anelanelany eo ny ministère fahasalamana satria ny ministère de facilitateur. Misy tokoa ny resaka nisy zany ny efa tolo-dalàna volavolan-dalàna izay napetraky ny ministère fa ao anatin'ny toerana iray izay misy ny pharmacie dia miala 10 kilometatra mikisaka 10 kilometatra ny dépositaire de médicaments izay efa teo. Rehefa tena nifandinika ny solombavam-bahoaka eny fanady atany amin'ny mandana teo aloha tamin'ny 2017 efa nisy an'io zava-nisy io ka dia fandinika izany solombavam-bahoaka de solombavam-bahoaka voninahitra en jeune moa zany izay solombavam-bahoaka rehetra miaina any ambanivohitra any amin'ny district ambany Ravinahitra any de nanao an'io tolo-dalàna proposition de loi tolo-dalàna proposition de loi io ny honorable solombavam-bahoaka député voninahitra en jeune. Efa tamin'ny herinandro no efa nipasse tamin'ny séance plénière izy io efa nisy ny tao amin'ny travaux de commission de naempotra tamin'ity herinandro ty naempotra omaly tao ianao tao niatrika an'io lahadinika io mihitsy ny tenako. Ahoana am'izay ary nandanjalanjana an'le izy hoe le vahoaka teo daholo ny tompon'andraikitra rehetra ny association ny pharmaceutique pharmacien ny association ny dépositaire de médicaments ary ny teo amin'ny ministère ny fahasalamana. Rehefa nandeha ny ady hevitra dia rehefa nijery tany amin'ny district tsirairay avy jerena ny zava-misy aloha jerena ny zava-misy iainan'ny olona ny zava-misy manko dia misy eo amin'ny 700 eo ny commune manerana Madagasikara 700 ny pharmacie misy eto Madagasikara dia manodidididina ny eo amin'ny 180 eo ny pharmacie eto Madagasikara 180 fotsiny 180 zany hoe midika zany tsy mahenika an'le manerana Madagasikara zany ny pharmacie eo koa nefa ary zay ny discussion ao anatin'ireo pharmacie izay efa misy de tsy le tena pharmacien no miasa amin'io toby mpivarotana io amin'ny varotam-panafody zava-misy daholo zany mbola assistant zareo koa no petraka ao safe zany tena tsy tokony misy zavatra isy fanamboarana mihitsy zany io zavatra ka dia nanapa-kevitra izahay omaly mbola ipasy any amin'ny séance plénière zay andanina tanteraka ny io volavolan-io tolo-dalàna io dia nanapa-kevitra izahay maly fa tokony tsy ekena zany hoe raha misy toeram-panafody ray pharmacie de efa nisy dépositaire de médicaments mipetraka teo de tsy tokony hoe sorona io dépositaire de médicaments mandra-pahafatiny le tompony le dépôt de médicaments satria raha ohatra efa nisy 20 taona izy mipetraka teo niasa le dépositaire de médicaments efa nisy 20 taona izy niasa teo de hiditra avy ny pharmacie de esorina izy
de misy koa toerana anankiray ka commune anankiroa voisin ohatra any aminay any amin'ny district na Parafaravola Antanambe sy Ambojanary ao Antanambe misy pharmacie de misy dépôt de médicaments ao amin'ny ville Antanambe misy efatra de nefa le pharmacie vao niditra roa taona zay de inny nangatana hoe alao aloha reo dépôt de médicaments rehetra reo mba hiasa de raha ohatra ka misy ohatra Ambojanary na Ambovory 5 km 5 km de le amin'ny alina sy le zava-misy rehetra de tsy tokony hoesorina reo dépôt de médicaments am'ireo commune sasany efa manodidina an'ireo pharmacie reo ny antony dia amaolombelona ireo dépôt de médicaments reo tena niarany aina ary mavonjy an'ireo vahoaka reo fa ny tokony ataon'ny fitondram-panjakana ary zay natonga anany tena tokony telo mahasamamantro tokoa ny ministère sy ny dépôt de médicaments zareo dépositaire de médicaments sy zareo pharmacien de tokony iara-iasa ary omena formation renforcement de capacité reo dépôt de médicaments andraikitry ny ministère ny fahasalamana zany no mampiantso an'ireo dépositaire de médicaments rehetra mba isy formation farafaratsiny mafantatra tanteraka ny kasika ny fanafody sy ny zavatra maika ilaina am'izay mba hamonjena an'ireo vahoaka reo ka somary anontany ianao kely député satria aim-bahoaka mantsy ty raha ty aim-bahoaka resaka fanafody zany zavatra saropady zany dia eo indrindra no mipetraka le fanamariny hoe io zany loha efa misy zavatra iainanao misy toerana tena lavitra be tsy misy pharmacie dia misy indray ny dépôt resaka médicament rendray raka ny teneninao tao hoe misy efatra efa hoe niasa ela be teo dia ny pharmacie tonga avany ny fianarana anatrehana nefa tsy mitovy ny an'ny pharmacie tena mazava tsara atondray nefa le dépôt atao hoe mamaolana an'le olana fiainan'le vahoaka indrindra any amidezaka be any isika de zay le hoe andanjalanjana an'le izy zay zany no hoe hojerenareo zany ao anatin'ny tiraraha ty ary sao de mila jerena atao hoe cas par cas lay ohatra hoe ny commune na le toerana hoe satria mety hoe ka naparafaravola sy le teneninao teo mety tsy hitovy amin'ny any amin'ny faritra sa tonga de hoe atao fao be de ahoana koa zany momba le hoe fisorohana le fivarotana fanafody sao de hivarom-panafody hatrampivarotranana sy ny mpivarotoany sy mpivarokena de hivarom-panafody daholo zay indrindra namanariana zay indrindra namanariana ny tena anisan'ny saripady be mantsy io ady hevitra be onay omaly hatramin'ny herinandro ambony hatramin'ny omaly de mbola hitoy amin'ny larby de any amin'ny larby any zany zay vao tena andany tanteraka ao amin'ny séance plénaire ny mikasika an'io proposition de loi zay natolotry ny honorable député Voninahitra Jean-Genu ka njavan'izy tam'izay omaly sy tamin'ny herinandro de mila zareo ministère zay mahatonga na hoe tokony telo mahamahandro ministère en santé sy ny dépositaire de médicaments ary zareo pharmacien de zareo ministère en santé tokony rehefa nampiantso manokana an'zareo dépositaire de médicaments de efa nampiantso koa an'zareo pharmacien de eo zany ny marimaritra iraisana ny tokony jerena fa ny afotsiny tiako apetraka dia tokony misy fampanofanana renforcement de capacité an'ireo dépôt de médicaments reo tsy atao tandramay taka fa tena manao atelier grand atelier mihitsy formation tena formation mba satria aim-bahoaka io resaka fanafody io ary zay mihitsy koa tena mahatonga le fanafody lasa ny eritreritrin'olona hoe any atrany amin'ny mpivarom-boanjo mpivarokena mpivarotrano lasa mividy fanafody mivarom-panafody indrindray raha fanafody tena saripady amidy andralary amin'ny sisiny eka zay indrindra no mahatonga le hoe efa nisy fepetra
napetraka iomaly a fampiresanomaly itoy amin'ny herinandro ambony moa izy io a de ho hita eo ny tena famaranana zay fa tsy maintsy atao mafantatra isika vahoaka ary za ny tenako mihitsy a satria ny tenako ny miatrika an'io commission io a sy miatrika ny fandehanjandro io ka dia entony zany dia tsy maintsy ataoko mafantatra ianareo rehetra izay manaraka ny tambajotra serasera na ny radio a sy ny fahitalavitra MBS amin'ny famaranana an'io fivarotam-panafody io satria mikasika ny aimbahoaka namanariny ka ino mantsy tsy maintsy nresantsika satria arak'izay hoe aimbahoaka zay a tsika eto tsy hoe omban'ny ato na omban'ny dépôt na omban'ny pharmacie fa tsy maintsy jerena koa le zavatra iainan'ny malagasy nefa tsy maintsy jerena ihany koa amin'ny hoe fanafodiny fanafodika matoa moa zany ny député voninahitra nandroso an'iny tolo-dalàna iny de misy zavatra hitany ao misy zavatra hitany ao any amin'ny any ambanivohitra any amin'ny dezaka rehetrarehetra any de nalefa an'lizy a dia tsy misy ohatrany hoe tena fandinihana ampitoniana ihany koa zay hoe ahoana marina ny tena fandehan'ilay a raharaha zay ny momba an'iny fa ngama tonga de iresaka mombana satria fa misy resaka vidin-javatra ihany de ampifandraisitsika amin'io a resaka vidim-piainana député ka alohan'ny dirantsika am'izay satria mikasika ny fivoriana ao amin'ny antenimera-pirenena ihany ny zavatra ho izy tsara ihany koa ny mampafantatra anareo vahoaka malagasy rehetra ny tenako fa amin'ny alatsinainy zao a dia misy ny fionana miaraka amin'ny zareo ao ministère secrétaire mpanjakana miadidiny gendarmerie ka miantsony antsony député zany izy ireo a de isy rencontre efa calendrier mipetraka calendrier de amin'ny alatsinainy maraina zao zany a ny fionan'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara sy ny zareo amin'ny secrétaire mpanjakana miadidiny gendarmerie inona ny zavatra dinina amin'io zavatra jerena amin'io dia mikasika ny resaka tsy fandripahalemana satria tena miaina ao anaty le tsy fandripahalemana ny vahoaka am'izao fotoana zao na hoe manany eritreritry ny amokatra ary isy ny fampivoarana ny fiainana fa dia ny tsy fandripahalemana ny tena mianjady eto Madagasikara na an-tanan-dehibe na any ambanivohitra indrindrandrindra ny alatromby sy ny namany amin'ny fotoana io koa no amelabelarandry zareo ao ny gendarmerie pirenena ny mikasika ny resaka bif na kahena omby io ka dia betsaka ny zavatra ho hita amin'io miankina am'izay resaka tsy fandripahalemana ihany namanariny tonga de hivadika any amin'ny district misy any tena koa isika problème be a ny miantso fitondram-panjakana ny tenako solombavam-bahoaka voafity tany amin'ny district namparafaravola fa dia miaina ao anatin'ny tsy fandripahalemana ny vahoaka indrindrandrindra ny resaka kidnapping efa teneniko eto foana io resaka kidnapping io am'izao fotoana zao vao tamin'ny herinandro iny isan-kerinandro misy kidnapping fotsiny indrindra amin'ny commune tapany atsimo amin'ny district namparafaravola de commune rurale Amorarano Krom sy ny commune rurale Ranomainty sy ny commune rurale Ambodirano zany hoe lasa sehatra iray fitadiavam-bola andreo mpanao kidnapping ny zava-misy am'izao fotoana zao mankakeriny de alainy any le olona le olombelona de manao chantage zareo hoe tsy maintsy amenareo vola jusqu'atrany amin'ny 80 millions d'ariary 60 millions d'ariary ohatran'le farany teo zao efa hita veny sa mbola tsy hitan'ny tantaranao de tsy maintsy nomena le vola ary ny tenako mihitsy nanaraka akaiky an'io toetra raha io satria may le fianakaviana de atrany amin'ny 12 millions d'ariary vo naverindrareo le raha ngiara DG any amin'ny fokotanina tanymafy commune rurale Morarano Krom zany hoe tsy vao mainka mampahazo fanampanao kidnapping de zatra ona am'izay le resaka le mpitandro filaminana sy ny ezaka atao am'izay
ka ny tena magaga amin'izy tiany tsy fantatra mihitsy hoe inona ny tena zava-misy fa tena na izahay miaraka amin'ny reo mpitandro filaminana sy ny lehibe ny distrika de tena mikondo mihitsy hoe aiza ny tena atodomikotrika fa mbola tsy hita zany ny atodomikotrika aloha hatreto sa hoe mbola tsy hita fa mino aho fa am'ty ndray mitoraka tia raha misy ny fiaraha-miasa nyreo mpitandro filaminana sy ny agent de renseignement sy ny agent de renseignement rehetra mety ho tratra ihany ary io ny tena mampitaintaina ny vahoaka rehetra faraparaza mantsy hoe mba misy indice na ohatra zany ahafahana karaka ny voalazany zareo mpitandro filaminana de efa misy a tsorotsorotra indice amin'io resaka kidnapping io ka dia eto a dia miangavy ho anareo mpitandro filaminana rehetra indrindraindrindra ny eo amin'ny gendarmerie nationale sy ny force mba jereo akaika ny resaka kidnapping fa mijaly ny vahoakany amin'ny distrika sy ny vahoaka malagasy rehetra izay ianjadino kidnapping io efa miresaka an'izay ihany député Rabekitsana Slofier hoe iona zany nareo amin'ny seg amin'ny latsinainy amin'ny herinandro ambony io resaka insécurité amin'ny ankapobeny fa mba te anontany satria resaka ataon'ny olona koa le izy resaka fitaovam-piadina satria am'izao fotoana zao zany isaky ny hoe misy fanafiana de fitaovam-piadina mahery vaika eny ampelantanana civily eny ampelantanan'ny jiolahy basy tokony any anaty kazerna no isy azy eo ny namana rina tsy tongatonga foana reo basy reo zay indrindra mantsy fa tsy maintsy avy amindreo avy any amin'ny kazerna mivoaka mandeha makany amin'le olona ahoana moa ohatran'le kidnapping teo le nisy tany amin'ny atany mafy sivy mirahalaza reo iza le sivy le mpanao kidnapping zany manana Kalashnikov manana mas 36 fitaovam-piadina mahery vaika daholo ka ahoana ny fomba azahoan'ireo dalo reo nefa zalahy reo zany misy civil daholo reo raha tsy misy fifandraisana ampitandro filaminana zay nge ny zavatra magagy ary misy zavatra tsy mahazava mihitsy eo anivon'io resaka mpitandro filaminana sy izareo dalo reo ka zay ny mahatonga anahy manaitra aminareo tompona andraikitra mbola iona moa tsika amin'ny latsinainy manaiky nareo mpitandro filaminana tompona andraikitra ety amin'ny fotony aty amin'ny foibe ao amin'ny sekretariat-mpanjakana maindy de gendarmerie sy ianareo eo amin'ny défense ministère ny défense sy ianareo ao amin'ny ministère ny police nationale fa ijery akaika mikasika ny foitina basy io fa io ny tena zava-doza mihitsy satria mijaly le vahoaka any ambany ravinahitra na tia mokatra ary zareo tsy afaka mamokatra vokatra io resaka tsy fandripahalemana io ka io mantsy rahantsika mety zao resaka fitaovam-piadina ihany ny mpitondra zany rehefa tonga ny 26 rehefa te ampiseho de mampiseho fitaovam-piadina tena miretirety tsara reny zao tam'ireny le iny ty le tam'le confinement reny de navoaka le ohatran'ny fiara blindé le ohatran'le mivadika atao ambato be de any amin'ny route nationale de mipetraka reny de tena misy an'le basy be de mijery ianao zany hoe tena tena efa tena enjana be ny fitaovam-piadina sy ny sisa nefa le tsy fandripahalemana etsy mandeha ihany ahoana ny fahitanareo député azy satria nareo mantsy andraikitrareo le fahefana mpanaramaso ahoana zany fahitanareo le fampiasana n'lay fitaovam-piadina satria le vahoaka zany tena maninona reny fitaovam-piadina rantiranty rehefa fety sy namany reny raha alefa tena hoe ampiasaina sy ohatran'izany fa raha vao misy etsiketsika politika de reny hitanao le izy ny olona manontany zany zay mihitsy ngeny tena hitako problème eto Madagasikara eto hoe le vahoaka malagasy tsy afaka manoatra satria na i revolte ary le vahoaka malagasy ny fitaovam-piadina any amin'zareo ka de io no ngama za tsy teny zavatra betsaka namanarina mikasika zavatra fa isika vahoaka mafantatra ny zava-misy ary tokony tsapany mpitondra fanjakana
ary zay foana ny teny averiko a hoe mahay zay anareo makalesony efa misy zavatra amseho efa niseho répété fotsiny teto Madagasikara reny efa nisy événement seho efa nisy anareo seho oka ianareo mpitondra ay akalesona indrindrandrindra ianareo ao anatin'ny mpitandro filaminana gendarmerie police nationale ianareo tafika tompona ndraikitra rehetra mikasika an'izay oka ay akalesona fa misy farany ny zavatra ya somary mola kely jana kely am'izay satria misy zahatra kely tena manitikitika ana ihany koa ty député Rabekizana eo aloha zany le hoe fitaovam-piadiana atao anatin'ny Madagasikara dia tsy voafehy satria misy le hoe fitaovam-piadiana tokony any anaty kazerina anao hitana azy nefa hitanao mandeha anaovan'ny asanjolary ananary fa eo ihany koa ny fa nisy resaka zany satria tsika nosy fitaovam-piadiana mety hoe avany velany de ataoko hoe entre parenthèse le avany velany hoe miditra zany de efa nisy moa zany indray mpandeha le enquête parlementaire nataon'ny sénateur atao maromaro de le nentina tenen'ny président Marc Ravalomanana hoe satria misy fitaovam-piadiana tsy fantatra hoe ahoana sy ahoana de nanao enquête zareo de reny moa zany zao hoe mbola antaniny olona hoe ahoana ny atoy an'ireny zavatra ireny eo zany le hoe mety hoe avany ivelany donc entre parenthèse hoe makato ny ato anatiny ihany koa tsy voafehy ka samy hafa kely mantsy zay ho andro zareo de tafiditra koa ny fiarovana sisy tany ho andro zareo mpitandro filaminana mihitsy nge ho andro zareo membre ny gouvernement ao anatin'ny resaka force de l'ordre indrindrandrindra ao amin'ny OMC national zareo amin'ny OMC zany organe mixte de conception national no tokony aigérer andreo matériaux rehetra reo indrindrandrindra ny saropaty koa mantsy eo resaka ohatran'le fanafody any satria reo fitandro filaminana reo basy sy fitaovam-piadiana reo no tonga any am'le dahalo indrindrandrindra na ny fiarovana sisy tany ary de raha vo tsy hain'le fitondram-panjakana migere an'io de lasa tsy ho antro tsy fahalemana foana ny eto Madagasikara ny tena problème misy zao dia le senareo miseho ohatran'ny tolotr'andria ohatran'ny hoe fambara angamba vina moa teto Madagasikara nisy an'io resaka haintany io hoe tena hatramo zao nous sommes efa ifarana volana novambra zao 5 andro sisa mbola tsy misy rotsakorana tena orambaratra sy le mahazatratra izy ohatran'izay any ka ianareo mpitondra fanjakana ary lasa miasa saina koa hoe ahoana ny hevitra am'ty any ka de fakomaly araky ny vaovao eny de hoe saomaly nandefa orana artificiel ny resaka fiovaovan'ny toetrandro sy ny zavaboary any mahatonga an'io resaka tsy fandriam-pahalemana io koa anisany satria tena raha vo tsy miasa le vahoaka ny vahoaka nge zao tena ny tantsara rehetra tena mipetrapotsiny tsisy asa atao voatery le tantsaha lasa mamoriporona zavatra atao de any am'resaka fanafina alaboty eritrereto tsara fa any aminay any amy district ana Parafaravola any amy commune rural Anoro zay de tena tanàna ray mihitsy no tafian'le dalo inona zavatra alaineo ary za tena sady namangy le olona maty moa nanatitra fanampiana tany inona zava-misy le tanàna ravany vary 7 kapoka resaka batery kely mandeha am'ty hery masoandro ty resaka télé kely petit écran zany zavatra alain'le dahalo zany fahantrana ataona matonga zany lasa misy
fatolona ao anatiny eo zay zavatra zay zany namana rina ny tena zava-doza tokony hoitan'ny fitondram-panjakana am'izao fotoana zao ary zay ny mahafa ny président Marc Ravalomanana ny président Marc Ravalomanana ny fitondrana an'le firenena dia mikasika ny sosialim-bahoaka sy ny resaka tsy fandriam-pahalemana ary ny resaka tontolo ny any ambanivohitra ity fitondrana am'izao fotoana zao tia de resaka tsisy redevabilité makany am'le vahoaka ny zava-misy fanamboarana zavatra mirentirety nefa le vahoaka mijaly ka de io moa famaraparanana ananjy misy araky ny fitenina ny atsanaka any hoe misy kokamboa ho atao amin'ny fitondram-panjakana anaitra ny fitondram-panjakana io fa de ny zava-misy dia ny fitaovam-piadiana miparitaka ny vahoaka miaina mpitebitebena ny mpitandro filaminana ny zavatra hita de hoe eny amin'ny arabe fotsiny any amin'ny police de la route any ny jeren'dreo fa tsy mijery kaiky ny ny recrutement na miaramila sy ny police sy ny gendarme de tsy arakaraky le zava-misy eto Madagasikara ka izay ngamba namana rina ny fandehan'ny zavatra mikasika an'iny ya toy ihany tsika miaraka amin'ny député Rabekzana Solofoery satria dia tsy maintsy resahana moa zany zavatra izany fa miteny ianao teo hoe hitan'ny fitondrana sa tsy hitan'ny fitondrana le zava-misy ao anatin'izay rehetrarehetra izay dia amaly moa zany ianao rehefa hoe ahoana ny fahitanao azy tena mahita ve le fitondrana sa tena tsy mahita sa mody mahita fa tsy hafa manoatra fa sans issue nge izy namana riny sa indrindra sans issue ianao mantsy no miteny efa tena tapidalakale satria migrevy ny ry secteur rehetrarehetra touché daholo zay nanaovako efa sans issue io fa tampona domy ka dia iny sady miankina amin'ny ao ambony iny mbola miankina amin'ny zareo ihany fa fa hojerentsika eto mikasika fambolena androany efa faraparan'ny volana novambra ny calendrier culturel raha ny tokony ho izy tokony volana oktobra eto Madagasikara mihitsy national io ny zava-misy am'izao fotoana zao dia mbola tsy misy mihitsy izany hoe réhabilitation na fanamboarana na fijerena kaiky any tontolo ny fambolena sy fiompiana eto Madagasikara malalaka be zany tontolo zany zao tena zay le izy ka nisy tamin'ny mandana teo aloha za tam'izay président de commission ny agriculture et développement rural nisy ny fanamboarana barage tany be voay tam'izay fotoana zay niatrika tany ny tena koa ny tokana le sy ny jery le izy manondraka tanimbary am'izao fotoana zao ritra tsisy zavatra azo atao any amin'ny faritra andrefana de tena ao anatin'ny aintany any amin'ny faritra loatra mangoro izay district na Parafaravola de tena tsy miasa ny vahoaka tsisy zavatra azo atao ny rano tsy misy ny lorana tsy tonga ny taopambolena mandeha ka dia lasa miaina mpitebitebena le vahoaka ny fitondram-panjakana ary ho avy any moa ny ministre ny agriculture raha ny vaovao eny de Rampitso Zuma ho avy any faritra loatra mangoro ijery ny zava-misy amin'ny tontolo ny fambolena ka eo indrindra ny tokony ho jerentsika hoe vahoaka malagasy indrindra ho anay solom-bavambahoaka izay manara-maso
ny asampanatanteraka ao anatin'ny adidinay zay ka tsy maintsy isina fitenenana ny mikasika ny tontolony fambolena sy ny fiompiana ny réhabilitation ny fanamboarana ireo todrano maro samihafa ireo barazy maro samihafa andraikitra ny fitondram-panjakana fa ny an'le tantsa de ny fanamboaran'zareo any amin'ny canaux sy ny canal kely izay miditra any amin'ny tanimbagin-zareo raha ny zava-misy tamin'ny andron'ny président Ravalomanana dia noho ny fahaiza-manaony de ambeoko zezika ary famatsina fitaovam-pambolena toy ny Kubota matériaux de reny no nataony ny tam'ty fitondrana ty dia misy fanadiovana canal koa lava be amina kilometatra iny atram'izao mbola tsy hita tamin'ny heritaona moa zany a tamin'ny taom-pambolena taloha vola fiarina ny nataon'zareo tsy recouvrer le vola 12% ny recouvrement nisy a tamin'ny heritaona anka le lasa banque primaire izay manome an'iny sorabola manome an'iny teti-bola iny manome an'iny vola iny no lasa victime am'izao fotoana zao satria tsy voarecouvrer le vola tsy fantatra ny zavatra hoisy indray a am'izao ministra vaovao zao fambolena io ministra fambolena vaovao zao ka dia rapitso a no ahitana azy hoe inona indray a no zavatra horesan'ny ministra fambolena vaovao am'izao fotoana zao fa zava-misy atreto amintsika am'teny zao dia tsy mbola misy fanamboarana mikasika ny resaka todrano resaka fitaovana mikasika ny fambolena ary na fijerena kaiky an'ireo tantsaha resaka masomboly de tsy misy fijerena kaiky an'ireo tantsaha resaka vidinjezika satria efa 4,5 nge ny kilo anjezika am'izao fotoana zao efa 10 alina sy 2 hetsy ny kitapo anankiray ny zezika na ny zezika ure zany na ny zezika NPK sy ny namandreo nefa tsy maintsy mampiasa an'ireny le tantsaha tsy mampiasa an'ireo le tantsaha satria efa manana traikefa reo tantsaha reo amina resaka volovara indrindrindra fambolena moderna am'izao fotoana zao ka dia eto manaitra ny tompona andraikitra ao nivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana hijery kaiky ndreo tantsaha reo fa sady fa tsy hitan'zareo tsony a izay atao am'izao zava-misy iainan'ny firenena zao ya ka io moa ny tantsaha manana ny olany ny pikarama manana ny olany ny miasa amin'ny orinasa manana ny olany sasany very asa ny aty andrenivohitra mitanàn-dehibe manana ny olana de olana fao be zany no iainantsika am'izao fotoana zao aloha tsy misy zahatra firona zany amin'ny verimberina ihany fa efa nyresaka hoe lafo ny vidiny zesika ianao teo sinsinsisa tsy nizesika ihany lafo fa le vidim-piainana amin'ny akapobe ny mihitsy no tena hoe mampiteny mona am'izao fotoana zao misavony ny zao fa lasa 5,000 tsony reo za mimpanasa lamba tsy ambany atsy fa efa lasa 6,000 savony de aiza no anazany ny eny efa miakatra ny fanafody miakatra ny miakatra daholy ny zavadrehetra am'izao fotoana zao de ianareo anivony solom-bafam-bahoaka solo tena ny vahoaka misolo ny vavan'ny vahoaka fanjakana ny teny hoe ataovy midina ao anatin'ny 3 andro niarana ianao an'izany fa tsy zay mamorona na isika mamorona zao nefa izy vao mainka miakatra ary eny amin'ny toeram-pivarotana rehetra eny de miteny hoe tsy fidiny anay koa hoe mampiakatra an'izy ity fa misy zahatra be debe zay atrehanay mpivarotra de tsy maintsy miakatra le izy de ahoana ihany zany aizanao lehan'le malagasy kely sady teny ataoko amin'ny teny famaranana izy ity satria mbola misy fivoriana moa zany a mikasika ny ao anatin'ny fivoriana ara-potoana izahay zao teny famaranana ataoko any aminay atsianakany de misy an'le hoe kokambo zay kokambo zay inona ny tena hevitra fonosany zay le kokambo zay de miantso vonjy azo lava teny fanairana ka dia teny ataoko ny mpitondra fanjakana ora fanjakana
mijaly ny vahoaka ora fanjakano ao anatin'ny tsy fisina ny vahoaka ora fanjakano ao anatin'ny resaka tsy fandripahalemana miaina ao anatin'ny tsy fandripahalemana ny vahoaka ora fanjakano tampidalakale ny vahoaka ny fitsady teo fa ny vahoaka ny nametraka aminareo teo mieritreretra mandiny tena ndrindrandrindra ny filopirenena tany manana ny asiny ty Madagasikara ty jereo ny vahoaka nametraka aminao a so sanatry itodika any aminao a zao fijalin'ny vahoaka zao na ny vidim-piainana na ny tsy fandripahalemana na ny zavatra rehetrarehetra fa tena ao anatin'le tsy fampina ao anatin'le fahasahiranana ny vahoaka fa dia resaka rano ndretrarehetra tout secteur ao ianareo fitondra fanjakana mandiny tena fa mijaly ny vahoaka izay nametraka aminareo teo zay ngamba ty namana rina ny teny ataoko fa ambava omana apo mieritreritra fa tena sahirana ny vahoaka ary miaina ao anatin'ny fitebitebena miaina ao anatin'ny tsy fisakafoanana miaina ao anatin'ny lafiny maro samihafa miaretina mangamy fotsiny eny ary ambava momana mpomieritreritra ho ny député Rabekzana Solovoery ka de samy mandray ny tandrifiny ny tsirairay isaorana ianao député Rabekzana Solovoery nitondra an'izay fandraisana anjara teto amin'ny miara-manonja izay ty moa averimberina foana hoe tsisy te hanandratsy eto ary tena hoe sary-piaro am'izany Madagasikara zany ny malagasy rehetra manerana ny zao tontolo izao ka dia isaorana ianao ny vahiny teto ka dia misaotra betsaka namana rina efa hiditra eo moa ny namana fanira ary mamerina fisaorana fieny fankatelemana anareo mitodika amin'ny teny farany ho ataoko amin'ny vahoaka malagasy misy farany a ny zavatra rehetra ry vahoaka ary an'Andriamanitra ny faefana rehetra izay a miseho rehetra ka dia mametraka ny veloma samby ten'Andriamanitra ho antsika rehetra ka dia amin'ny herinandro indray a miseho amin'ny miona eto sotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy eny ary dia toy ihany ny fandarantsika eto amin'ny miara-manonja amin'izao fotoana izao zany a dia mbola misy ihany koa ny ataontsika hoe famelabelarana isan-karazany zany a izay ataontsika ao anatin'ity fandarana ity satria efa nisy resaka ihany teo mombany hoe système de contrôle tsy hoe ny fanaraha-maso isan-karazany zany zay tsy ampy mihitsy eto amin'ny firenena ohatra ity resaka corona ty zany zao dia tsy misy mihitsy ny tena hoe mangarahara ao anatin'izay rehetrarehetra izay ny mangarahara tiana tenena am'izay moa zany dia ny resaka hoe ahoana ny mombany hoe tena isan'ny mararimarina ahoana ny mombany tena hoe tontolon'ny vaksiny ahoana ny resaka mombany antsona hoe ny tompon'andraikitra isan-karazany zay hoe mahasahana ve ny any amin'ny tontolo ambanivohitra rehetrarehetra any ve izay fiatrehan'izay satria hoe mananontany ny troisième vague sy ny sisa dia zany fanontaniana petraka daholo momban'izay hoe système de contrôle izay tsy misy ny mangarahara ary rehefa tsy misy ny mangarahara dia tsy mipetraka ihany koa ilay système de contrôle eto amin'ny firenena izany dia velom-panontaniana ny besony maro ao anatin'ity raharaha ity nisy ny antso afo teo nataon'ny député Rabekzana zany mety efa ny amin'ny fanjakana dia hoe misy miaino zay hoe moa le teny hoe misy miaino dia ho hitantsika eo ny otoyandrara fa ny tsy azo hoe adinoana aloha ao anatin'izay dia ny mombany hoe na inona zavatra miseho zany dia
tsy tokony ho kivy satria lay finoana moa zany a dia mipetraka atrany antrany ihany koa ao anatin'ny olona tsirairay ary malagasy amin'ny ankapobeny dia manana an'izay finoana izay. Fa hiditreto ny namana faniry razafy manantany anoyany fanadiadiana sy ny hoe famakafakana ihany koa ao anatin'izay fandarana miara-manonja izay izany ary akoatran'ny izay moa zany dia mbola misy ihany koa ireo vaovao maro samihafa izay mbola hoentin'ny namana faniry ihany koa amintsika mianakavy satria raha nyresaka hoe tao anatin'ny 420 ora fotsiny zao zany dia nisy ny zavatra mitranga teto amin'ny firenentsika dia mbola hoe mirehatra ny tsy mirehatra ny roa tsy ny eto Antananarivo ihany fa na ambanivohitra io na an-tanan-dehibe io dia ahitana an'izay firehetan'izay zany amin'izao fotoana izao ny dory tanety dia mbola misy na inona tenentsika dia iza no metsiny amin'izay resaka hoe dory tanety zay ny firehetana etsero misy io iza no metsiny ny mpampirehatra ve sa ny atao hoe fahefana ao anatin'ilay asehatra no tsy manao ny andraikiny ve sa tsy matahotra intsony ve ilay malagasy ka manao an'ny zao tsy fanao rehetrarehetra izao mandeha fitenenana hoe azadorana ny tanety mbola misy mandory ihany mandeha ny fitenenana hoe anaovony kasibosy mbola betsaka ny tsy manao mandeha ny fitenenana hoe ajao ny lalàna ny fifamoivozana be deabe no tsy manaja n'izay lalàna ny fifamoivozana zay ohatra fotsiny zay eo nivon'ny fiarahamonina fa ny fanontaniana mipetraka de hoe maninona ilay olona zany no tsy manaraka an'ilay zavatra tokony atao sao dia ilay atao hoe fanjakana misy amin'izao fotoana zao mihitsy no tsenon'ny olona izay teneniny izany de mbola fanontaniana anankiray koa raha tsy meno izy raha ohatra ka tsy meno izy zany dia ahoana ny mba hoe fandinian-tena ataony eo anivon'ny fahefana misy eto Madagasikara fanontaniana mipetraka zany ary dia mila saintsaina tokoa satria raha ny zava-misy zany zao de efa zay no fipetrany efa eto ary namana faniry miarabanao faniry razafy manantany io ianao io somary taratara kely dia omenanao avy hatrany ny sehatra andao ary iny ary misaotra rina de mirabanao ihany koa toatra misy vaovao tsara mombanao mahafinaritra de miraba ny rina am'zany zava-dehibe zany rina miraba ny teknisiantsika ihany ko de miraba ny mpijery atsika manerina izao tontolo izao tafaraketo tsika rina de mialatsiny amin'ny fahatarana zany satria mbola maro adidy amanandraikitra ihany ko zany zay tsy maintsy mbola nisanina ny alohany nakaty zany ao anaty fitrandraham-baovao avokoa zany rehetrarehetra izany fa ngezaka kely aloha tsika rina mihitina ny 420 ora satria zany zava-dehibe zany malaza de veritsika zany fa tsara ihany mamitana an'izay zany ny vaovao zany tao anatin'izay 420 ora zay aloha zany de fatatsika fa hoe lany teo anivon'ny tanàna Antananarivo tamin'ny fivorian'ny mpanolo-tsaina zany hoe hanatanterahana ny teleferika teto eto Antananarivo renivohitra izany efa nisy ny fanazavana nentin'ny mpanolo-tsaina miravavy Lili Rafarala avy amin'ny antoko tika Madagasikara sy Clémence Ranirina omaly tamin'ny fandarina Saila zao dia nanararaotana izy miravavy ny resahana inona ny zavatra nitranga nandritra n'izany fivoriana zany ka nanao fomba handretrezana zany zay hampandaniana ty teleferika ity niezaka ny nanao bloc zany na ny tima na ny teteanivon'ireo mitovy fomba fijeran'izy ireo mba tsy anekena ity teleferika ity kanefa tao anatin'ny procuration moa zany de nahitany teo anivon'ny mpanolo-tsaina zay mitatana an'izany tanàna Antananarivo zany pitsopitsony na afahana zany nitondra amin'le hoe tsy fanekena ny
fahafahana zany mitondra an'izay hoe procuration izay dia ny pitsony tao anatin'izay no nitsongolohan'izy ireo zany dia somary nanansarotra izay lafin-javatra zay. Io moa ny tantara mamaritra rina ny amin'ny fitohizan'ny fiainana ho an'ny firenena ho an'ny raha pitsony raha afaka pitso fomba fitenitsika trano zany ny amin'ny hoe dia ahoana zany de inona moa ny atao amin'izany fa dia samy etitsika mahita izy samy miassumer ny responsabilitény ny amin'ny atrangan-javatra ohatran'izao indrindra ny eo anivon'ny CM zany na ny mpanolotsaina ny tanàn'Antananarivo zay aniezaka ny nampandany zany ny exécutif eo anivon'ny tanàn'Antananarivo na fiadinan'ny tanàna ny fitondram-panjakana ihany koa ny ketrika ny tondra ny téléphérique ity zany teto Madagasikara. Io moa zany de tenentsika hoe trosa manodidina ny 500 tapitrisa euro no alohan'ny vahoaka malagasy amty aingitraingitra téléphérique na transport par câble zay ho atao eto Antananarivo renivohitra ity ka misy zotra roa, zotra maintso sy zotra mavo izany amina câble na taritim-by zany 12 kilometatra de misy kabinina maromaro ajoro anatin'izany ary misy gara vitsivitsy ihany koa ho apetraka ao anatin'izany. Ny orinasa Kolasy sy ny Poma zany no voatondro fa azo ity tsenanasa ity teny ampanaovana sony de efa voatondro mialoha zany ary mbola andalo ny anivon'ny anteny meram-pirenena moa zany rina satria efa vita sono ity raha ity io samotsarain'ny tantara daholo tsika menakavo zany ao anatin'izao trangan-javatra zao satria dia hitondra soan'ny firenena ve zany raha ohatra ka tsy maintsy hoe izay no atao mba hoe afinaritra sy mba mety ao anatin'le mamehaingo sy hoe hanala ny fahasaranan'ny embouteillage de tsy ny avalony be sy maro am'izany indrindra am'le hoe vola be hoentina ho Antananarivo renivohitra kanefa de ny vahoaka malagasy ray manontolo na mpandoavina an'izany kanefa tokony isy lahara-pahamehana mihoatra an'izany téléphérique zany de zany no zava-misy zany. Akoatran'izay rina dia samy nahita zany tsika fa ny tanàna zay misy ny président Deratsiraka ny amin'ny Tananambo any Tamatave faharoa moa zany dia mahay omaly izy ary dia mahafotaka amin'ny famonjena na nodidina ny tanàna rehetrarehetra tery Tananambo tery raha ny sary hitantsika amin'izao fotoana zao. Ny fandrimbona namono izany fokon'olona rehetra manodidina ary nisy avy aty Tomasina voalohany nandeha nidina an-tany toerana zany akoatra ny mpamonjy voana ny commune urbaine ny Tomasina sy ny teo anivon'ny Seranatsambon'ny Tomasina sy ny teo anivon'ny gendarmerie zany dia ny fametanana ny fokon'olona sy ireo zay afaka nanatratra izany teny Antananambo teny zany ny fen'ny afo satria tena mafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra zany velara-tany amina hektara no may tao anatin'ity afo ity zany raha ny fizaram-baovao samy hafa zay efa nampitaina tamintsika zany de zay fitaran'ny afo zay satria nivelatra tamina hektara maromaro izany ary tena inany hoe epitanin'ny afo tety amina tanàna anankiray kanefa na izany ajany moa zany dia voafehy ny tompona andraikitra sy ireo fiaraha mety amin'ny fokon'olona teny antoerana zany zay afo izany nanodidina ny tanàna ny président Ratsiraka izany. Akoatran'izay mbola doro-tanety zay ihany koa de tao avaratry ny serana mpiara-manidina tao Manakara tao dia nitrangana zay ny doro-tanety lehibe zany ary dia ny fandrimbona ihany koa namono afo ny miaramila zay manao ny asa ny ZDS zany ny amin'ny faritra Matitana iny zany fatatsika tsara ny Matetana zany zay eny amin'ny morony atsimo atsinanany Madagasikara iny misy zany renirano zany resantsika zany de misy an'le ZDS zany na zone de défense sy ny sécurité zany de izy ireo zany zay avy amin'ny deuxième unité ny corps de protection civile zany sy ny miaramila zay régiment ny resantsika teo zany avy amin'ny ZDS zany no nanao ny fiarametana niaraka tamin'ny faritra sy ireo vahoaka teny toerana de voafehy ny afo de ny mampiorokoditra ao anatin'le izy dia vinavinaina teo amin'ny velara-tany 10 hektara teo eo no may nandritry ny firehetana ity mbola tranga zay niseho ihany zany rehetrarehetra izany atao anatin'izay 420 raha izay.
inona ny anton'izany afo rehetrarehetra izany zany no mbola resantsika fa mbola nisy ihany koa ny teny mandraka zay tsy lavitra ny tombony jirama de mampametram-panontaniana hoe ao anatina fotoana zay efa endrasana ny rotsakorana lehibe toy izao dia doro-tanety no mahazo an'le Madagasikara ary mirehitra ny afo de samy manana ny lekturan'izany daholo ny rehetrarehetra hoe inona ny lekturan'izany eo amin'ny lafiny resaka siansa inona ny resaka mety ho le lektura amin'izany eo amin'ny lafiny ara-pomba samy hafa ary inona ihany koa no mety ho fiantraika amin'izany eo amin'ny lafiny tontolo iainana fotsiny aloha satria zany no hitantsika maso amin'izao fotoana izao satria tena misy fiantraikany amin'ny lafiny tontolo iainana ty raha ty de samy mamisavisan'izany rehetrarehetra hoe de ahoana tokoa moa zany fanjakana zay miorina amin'ny alalan'ny afo manodidina zany zao zavatra zao izany no afaka satria eo mipetraka amin'ny fanontaniana hoe izany no afaka hitondra adevitra ao anatin'izao resaka zao satria andany le fanjakana de mieritreritra nao reforestation zany hoe amboly ala andrakotr'ala amin'ny Madagasikara amina ala manalinalin'ny kilometatra manodidina Madagasikara nefa isan'andro dia misy tanirazana may misy tanety may ary ao anatin'ireny de misy ala may zany ao anatin'izany adevitra zay resantsika rehetra zany Rina Rabe Mananjara de manahirana ny rara manahirana ny adevitra de zay fahasairana ny rara sy ny adevitra zany ny tokony ahapahatonga saina mibe sy maro zany de avelantsika am'izao tokoa ve zao trangan-javatra misy zao ary tonga ho azy tokoa ve zany de atao satria misy miteny hoe iny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra iny na ny route nationale 4 de hoe ny mpandalo mandrehatra azy fa na izany na tsy zany aza dia tsy tonga ho azy koa ny firehetana akoatra ny tanana mandrehatra de eo ihany koa ny toetsaina fa akoatran'izany rehetrarehetra izany ihany koa de misy an'le hoe fahasairanana ateraky ny fiainana mihitsy amin'izao fotoana izao ka samy mijery zay fomba ahafahany zany mikaroka vahaolana amin'ny tenany le voaka malagasy ka na io tavy na io am'le hoe de inona ara no hoan'le ombonay satria efa mahi le omby zara fa misotro rano tsy mahita vilona irofana dia zany no mitranga eto Madagasikara izany menao tsiny izany tompona andraikitra de samy mandinika sy misaina ny rehetra hoe eto aloha zany aloha ny ray aman-dreny dia ny fanjakana de maninona ny hoe manerana amin'ny Madagasikara ray manontolo le phénomène le doro-tanety de mipetraka amin'ny fanontaniana sy ny doro-trano de tonga ho azy hoe zany rehetrarehetra zany de eo ndray tsika aloha miverina am'le hoe miverena malagasy am'le hoe ny Zanahary mahafantatra tsara mihitsy ntsika ho an'izay mipetraka am'izay sotoavina malagasy zay sy fahafantarana n'lay toetra n'le malagasy ny aminy hoe ny zavatra rehetra dia miseho amin'ny lafin-javatra zay isehony ary manamarina izany ny fiainan'ity firenena ray manontolo ity hatramin'izay na tany amin'ny androny mbola tsy nahafantatra ny endriky ny tantara talohantsika fahagola na taty amin'ny endriky ny fanjakana mpanjaka rina na taty amin'ny fanjanahantany na taty amin'ny hoe fanjakana republikana izany de mino am'izay resaka Zanahary izay ny malagasy ny aminy hoe io dia manana communication zay amin'ny endrika tsy hita maso ho an'lay malagasy zay ny tompon'le malagasy le hoe aza ny loha samangina ny jerevana fa Andriamanitra tapony loha sy le hoe mino ny fisian'ny Zanahary ary zany ara de mbola nysoratana atao anatin'le hira ny everina rina tamin'ilay hoe saika natao ho hira-pirenena hoe Zanahary io tahino tanindrazanay sy hoe tanindrazanay malala tahinao ry Zanahary sy misy dikan'izany tompoko lasy tompoko vavy ho an'izay mahay ny siansa politika ho an'izay nanao ny resaka filozofia ho an'izay nandinika ny resaka sosiolojia dia manana ny fandiniana amina lafin-javatra ohatran'izany amin'ilay hoe tranga sy mifiaina ny fiarahamonina malagasy ka naninona ny republika ny fandimpo tsy nisy an'izany satria rehefa mitranga ny doro-tanety rina dia ao anatin'ilay mahitany zay hoe tavy zany tsisy orana io sady tsy ririnina dikan'izay zany
efa ao anatin'ny fahavaratsika zao fa maninona mbola matanjaka be le izy de nidikan'izay zany satria io efa nanomboka atany volana jolay tany mandraky ny androany ary saika ho isan'andro ary tena manino moa zany tena miely mihitsy ny any amin'ny sehatra rehetrarehetra tsy nidoro tanety agny fa nidoro trano vao tamin'ny fakomalitsika nahita hoe main CNRE omaly mihitsy ary de hoe main CNRE may daholo ny sehatra rehetrarehetra eto Madagasikara de zany tenenantsika hoe misy zavatra mila fandiniany zany mila takariny sainy zany adevitra zany ary mila alalin'ny rehetra zany rehetrarehetra zany ary zay le hoe manana mpanolotsaina mahafaka mandinika an'izany ve ny filohan'ny repoblika ny mpanolotsaina tsy ara-diplomatika ihany tsy ara-politika tsy ara-ekonomika tsy ara-sosialy fa ara-tantara sy mimpanolotsaina ihany koa everina hoe tena culturel zany na culturel sy ny resaka amin'ny endriky ny tena hoe sotoavina malagasy de mila eo akaiky n'le filohan'ny repoblika zany mba hiresaka aminy amin'ny hoe inona ny lecture n'zao trangan-javatra zao zany zany misy dikany daholo zany de zay le atao hoe fanjakana le fanjakana maranitra be leia filoham-pirenena sy manodidina azy amina resaka connaissance générale amina resaka fahafantarana am'le fanjakana zay hoetiny amin'ny akapobeny ka tsy fampitahorana zany resantsika zany tsy fampitahorana zany fa ara-tantara ara-baiboly miresaka am'izany misy fitrangana loza samihafa loza fito hoe sy ny sisa ripaka hatramin'ny lamatoan'ny tao an-tanàna sy ny karazana misy zavatra ohatran'izany voadinika misy zavatra ara-nofo voadinika koa tam'izany de gaga mpanjaka efa iny zany nofoko zany de nikarika olona mpandika an'izany finalement nahita de hoe andao ary fa tohatry ny Daniel mahadika an'izany resaka resantsika zany fa matoa naka-mpanolotsaina ny fitondrana rehetra na ny mpanjaka na zay voadinika atao anatin'ny baiboly na ny teto akibony merina ala de naninona andrianam-pony merina no naka mpanolotsaina avy any atsimo atsinanana maninona izy naka an'izany ary zay nge misy dikany ny fandraisany hoe akady vato itsy akady vato etsio eo akaiky ny belera sy any vato any am'izany atsimo atsinanana misy dikan'izany fa tsy mandehandeha ho azy zany fa naninona izy naka-mpanolotsaina natanjaka be misy antony zany satria misy zavatra lehibe ananany ty Madagasikara ty tsy ananany zao tontolo zao ny arena miafina ny fananany olona zay ny menilay nahary an'izay resaka fahefana manokan'izay amin'ny fandehan'ny zava-misy sy ny famantarana ny zava-misy eo amin'ny fiainan'ny firenena de aza ridiculisenao raha misy miteny manao hoe fa naninona no nisy an'izany neny volavana Germaine zany na neny lava de niseo taminady lehibe tao Akaramalaza de nanana fahitana sy famantaran-javatra teto Madagasikara misy dikan'izany fa naninona ny teto Madagasikara nisy an'izany misy an'izany ary manana maranitra be tsika malagasy zay manana an'izany fisainana mikaroka zany amin'ny alalan'ny zava-maniry manantsika zay neverina ho savant teo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena raha tsy hiteny afa-tsy professeur Rakoto Ratsimamanga zany hoe misy saina ato anatin'le malagasy akoatra ny fananana ny arena rehetra dia misy lay fanomezana Andriamanitra fanomezan-janahary saina sy tolo-tsaina ho an'le malagasy dikan'izany tsy mahazo manaonao foana ianao rehefa mitondra fanjakana rehefa mitondra fanjakana ianao ny tananao mihetsika manoatra n'izao de misy lecture na communication tompoko ny vavanao miteny de efa misy dikan'izany misy effet zany energetika samihafa zany misy force zany na energie misy dikany iny zavatra mbary iny ny masinao mihetsika ny tananao mamindra ny akanjo anaovanao rehefa mpitondra fanjakana ianao ny fomba fikabarinao amin'ny ora amin'ny andro amin'ny fotoana misy dikan'izany ka raha ohatra ianao ka tsy mahalala sy tsy manaja an'izany de averina iantraniny hoe aza mitetateta hitondra fanjakana fa masina rangaty Madagasikara tya ka raha mirehatra ny afo amin'izao fotoana izao tsy mirehareha-pony zany de dinio ihany fa misy message zany misy afatra angezabe avokan'izany
mety isy teny manao hoe tsy zavatra ataon'ny tanan'ny olombelona eny tompoko fa azavela lavitra an'izany ny tezy sy ny antitezy rehefa misy zavatra atao hoe inona ny afatra ao ambadiko zao rehetrarehetra zao fa masina sy mananjina le Madagasikara ary tsy azo anaovandratsy ary nafinaritra ny famarana ny zavatra nambarany député Rabekijany Solofery teo ny amin'ny appel ho an'ny mpitondra fanjakana tena mantsy ty Madagasikara ty ary tsy paraksidao na tsonga atsika teto Madagasikara ry narabe mananjara fa nanino tsika tsy tamy Burkina Faso fa nanino tsika tsy tany Eritrea fa nanino tsika tsy tamy Peroa na tany Nicaragua na tany Brésil na tany Cuba fa maninona ny hoe eto Madagasikara misy atsika dikan'izany safidy manokana zany araky ny ara-bojanahary zany de mila amity mila makafy ary mila miaina am'le Madagasikara sy le malagasy tsika fa tsy hain'le mpitondra mampiaina an'izay amin'ny vahoaka tsy hain'ny mpitondra no mitondra an'izay zay zavatra i amin'ny vahoaka de isan'andro ianao mahita skandale isan'andro ianao mahita hevi-baovao isan'andro ianao mahita an'ilay hoe fomba fiainan'le fitondram-panjakana manary eo an-tanan'le malagasy an'le Madagasikara de aiza ianao ry malagasy ijoro ianao sahoana sady avelanao anao baranahany fotsiny le mpitondra fanjakana ka tsisy minimum manabala izy atsanganao ao anatin'izao situation zao zay ange le tairitsika isan'andro isan'andro eto e de raha ohatra zany miketriketrika any ambadika any ny France 2 anao envoyé spécial mikasika indrindra ny famine na ny ahitany any atsimo amina resaka réchauffement climatique sy le hoe ny fandraisa am'izany amin'ny anoanana ny teneny député Mambra Bendrina zay lehibe en délégation na mivory tany Glasgow ho an'ny parlementaire hoe tena nahaliana ny vahiny ity resaka fiovan'ny toetrandro ty mifandraika indrindra amin'ny anoanana satria itsika am'izao fotoana zao no firenena misy keresy anoanana matanjaka indrindra eto ambonin'ny tany sy malnutrition lazainy sasany fa droit fondamental ilaina fanazavana avany am'zany raha iny no miresaka am'zany satria zay le teneniko hoe io zavatra ambara mivavy io misy effet io zavatra rehetra atao io tsy mandehandeha ho azy fa misy effet cosmique io malagasy mahay an'izany dikan'izany rehefa filoham-pirenena ianao etika président de mila mitandrina tsara ianao amin'ny zavatra voaka mivavanao fa lasa natanjaka le malnutrition satria tsy hainao no maîtriser an'le langagenao par rapport an'ilay fahafantaranao am'le Madagasikara de inona mahaliana ny olona ty Madagasikara na de mamoaka taratasy ary any eo anivo ministère ny serasera hoe mila manao fangatahana mila manao ohatran'izao sy ny sisa de liana ny olona te hafantatra amin'ny Madagasikara satria inona ny antony mitodika aty mason'izao tontolo zao exactement mitodika aty masony ny antony mahatonga an'izany dia noho ny zava-misy eto Madagasikara mampalahelo mampalahelo zany tsangandravatra zany de zay ny antony mahatonga atsika zany raha mbola azo resahana ihany zava-misy de ndao resaky tsika tena fonjanaharo atsika le Madagasikara ary tena feno fitahina le Madagasikara reto tena menanahary tena men'Andriamanitra atsika tena hoe anatina tena cadeau ngeza be ho atsika ty fa raha tsy haitsika no mikolokolo sy mity an'ity de hatramirovina no ananatsika le hoe malagasy ho amin'ny Madagasikara Madagasikara ho amin'ny malagasy de zay no amin'ny hoe samy mitrotro ambavaka tsika satria lehibe koa zany zavatra ambavaka zany niny teny an'izany tsika satria mampangotongotoka amin'ny fo ry narabe mananjara isan'andro san'andro ny amin'ny doro ala doro tanety fampitena ry tsy mihinan-kanina de zao mba eritrereto rena hoe zaza varira hoentiny eo am'tsena indray zany am'izao fotoana zao hoe vidina 60 millions d'ariary 300 millions olombelona zaza varira zany le bobo le fotsifotsy de any tsy miretraretra any de mandeha mihitsy ny kampenina fitadiavana an'le zaza varira ry narabe mananjara de mandeha ny adevitra de iza ny afaka mba mijoro manao fanadihadiana momba an'izany hoe hinona ny antony mahatonga an'ity phénomène mikaroka zazavarira ty petsaka ny adevitra mandeha fa ny ono miteny hoe honono miteny hoe ny sonono mila an'izany ny zao anatin'izany fa mampalahelo malagasy de ohatrany ny etam-balitra mandehandeha etseroa ny hitondrana an'le zazavarira hitatsika amin'ny sary zao tena mamenatra mampangotongotika fo ny teny zavatra ohatr'izany hoe ahoana no avin'ireo zazy ireo malagasy an'ireo hoe de zany ve phénomène misy am'izao fotoana zao vao tamin'ny ty herinandro ty tsika ny nahita ry narabe mananjara vao faky maly ny ray ny manolana an'le zana ny 10 taona
ahonany tsy zany ve sisa le fiarahamonina malagasy re mpianakaviana manary ny zanany saiko isan'andro de misy mivarotra ny zanany ndray fa tsy vitantsony tena trop le izy le zava-misy eto Madagasikara potika le toe-tsaina de tika zany sao de varina mijery an'le hoe potika le firenena amin'ny alalan'le fotodrafitrasa sy le anoanana riny fa misy fisainana malagasy potika am'izao fotoana zao de fantatry le mpitondra fanjakana ve zany zavatra nataonareo zany fantatry le ACC fantatry le CENI ve zany satria vokatry lay fa metrahana mpitondra teryvaimanta ny eritreretinareo natao zany rehetrarehetra zany satria lasa potika le fiarahamonina potika le raha fisainan'le malagasy taty aoriana zany zava-misy eto Madagasikara mbola asa lehibe ho atsika zany rina no manarina an'izany ka imorina resaka tsika rehefa aveo ny amin'ny hoe niendriky ny fitondrana sy fitantanana ny firenena amin'ny ankapobeny fa tsy maintsy resahantsika zany tsy maintsy resahantsika zany satria lasa fiainana lasa kitoto ny zava-misy eto Madagasikara ny am'izao zava-misy iainantsika eto zao ho resahako eto reny satria efa nyresahako maly ny amin'ny hoe fanaminina moa tsika eto Madagasikara indray zany mbola atao anatin'ity volana novambra ity rina lasa fiainana feno trafika lasa fiainana tena feno osika sisa ny ainany eto Madagasikara de tonga eto ny cocaïne 600 kilo tamity volan'ity daholo zany miodiny eto ny palicentre sa bois de rose teny ambatoloana ny tratra fa any ambadika ihany koa mbola misy niketrika namoaka bois de rose tratra teto ihany koa rina lay hoe rongono milanja 5 tonnes sy 100 kilao tany ambanja ary akoatry nefa nidorana sy hoe fototra rongony amina tapitrisa tratra teto ihany koa rina zany hoe menaka rongony 3,5 litre zany na 3 litre sasany ny paraky gasy ny toga gasy moa iny mampalahelo satria iny de na be adevitra ny any hoe misy lalàna tsisy lalàna misy lalàna tsisy lalàna de lasa plaque tournante Madagasikara am'izao fotoana zao de sanatriny zany ve Madagasikara ohatra ny Somalia velona amina resaka piraty de sanatriny zany ve Madagasikara de ohatriny ambina ampirenena sisa de rehefa misy teano zavatra eto rehefa isy mafia hiditra eto de miditra eto de mahazo manao zay tiany ataony rezo mafia rehetrarehetra eto Madagasikara de ny zavatra tsy possible lasa zavatra impossible lasa possible rina mialatsiny am'le fomba fiteny satria lasa misy guerre de l'eau tamika eto Madagasikara de am rano io phénomène hitatsika eny am borne fontaine rehetrarehetra io mametraka bidon jaune fanao totondry le malagasy miady rano vo tamin'ny maraina nahita misy phénomène be zany zay tsy nisy teto Madagasikara fa tany amina firenena Egyptiana sy ny sisa no miady am'le sisiny kely iny mba hazona rano amina firenena roa samihafa de Madagasikara ilona misy guerre de l'eau ohatra ny lakan-drano ny Dabara ny ato Morondava amiteny alefa ty aminay ny ato Mahabo miteny alefa ty aminay ohatra ny hitatsika eto Antananarivo samy miady am'le sisin'le tohi-drano iny daholo satria te handrapaka rano de tonga any amin'ny fiarahamonina tsotra le izy riny miady bidon miady hitondra rano zay andeha amina kilometatra maro guerre de l'eau zany anaovantsika fanadiadina manokana io de nefa eto misy ministère ny rano misy code de l'eau eto misy tera ny angovo eto zay manao hoe famokarana rano sy ny toha-drano azona herinaratra fa tsisy herinaratra nefa eto Madagasikara guerre de l'eau mahatonga an'izany rehetrarehetra zany rina rabe mananjara de ho vakika eto zany vakitsika eto zany satria le rano lasa produit de luxe ozy izy tsika rina de any arina any zany tsika raha tsy mitandrina ary raha tsy manana politika mazava de inona zavatra hitranga tsy iza de zao lasa ohatriny hoe taloha hony tamin'ny Madagasikara de tany misy rano ary tena niainany zany rano zany ny vahoaka malagasy tamin'ny fotoan'andro fa ohatriny fikarohana petrolina ny karohana zany rano zany ao arinao raha tsy mitandriny tsika zany hoe tsy ho hitatsika ny am'setra rehetrarehetra le rano zay tena nanana amin'ny malagasy nefa misy force iny rano iny koa eo amina resaka fanasitranana de tsy isy haitsika daholo miexploiter zany tsy haitsika daholo mitazona zany no ninona no le mpitondra fanjakana zany ny olana eto rina fa zay moa izy hoe de ahoana ary de inona natao ifampitsetsetreto ve sanao ina samy mandray ny tandrifony ny olo-pirenena tsy
tsika manao ny andraikitsika rina solombavambahoaka manao ny andraikiny ary tena miasa ny solombavambahoaka ny timma tena miasa koa mpanolotsainy amin'ny tanàna ny timma miasa reo sehatra rehetrarehetra mampafantatra sy manao an'izao fa zao misy andraikitry ny vahoaka ihany koa zany le narabe mananjarany amin'ny hoe atraiza ny tokony herovan'ny vahoaka ny ty Madagasikara ty ity firenentsika ty satria izao zavatra mitrango zao de misy andraikitry ny mpitondra fanjakana daholo zany misy andraikitry ny daholo zao rehetrarehetra zao ary misy andraikitry le institution teo aloha zay nametraka n'izao fitondram-panjakana zao amin'ny fomba tsy mazava ary de mbola misy ndray niketriketrika amin'izao fotoana zao io resaka fitaovam-piadiana sensio iresaka eo tsika rina rehefa aveo fa ataontsika fampidirana tao anatin'ny 420 orana tamin'ny adevitra zany resantsika zany ya ka lizy moa matoa zany ny misahatra mitranga dia misy antony foanao misy zavatra tsy voafehy ao fa tsy hoe mandehandeha fotsiny amin'izao zany a ny raharaha ny mba tiako amafisina kely ao anatin'izay rehetrarehetra zay de hoe tenenina foana hoe ahoana ny anareo fanjakana anao tsy mandray andraikitra ny tena lara-pamehana amin'ny vahoaka atao tsy voaresaka loatra fa ry amina zavatra fary zany a no mamaika miverimberina afoana zay fa akoatra ihany koa de hoe ahoana tsara ny resaka système de contrôle na ny hoe sehatra mpanaramaso io le hoe fanarahamaso zany na hoe ny contrôle de mahafoka be zany izy io raha hoe fiainam-pirenena no resahana raha miresaka zao tsika hoe atemeram-pirenena da hoe anisan'ny andraikitry ny atemeram-pirenena ny manaramaso ny asan'ny mpanantanteraka izany zany efa haitsika fa akoatra ny atemeram-pirenena amin'ny hoe manaramaso ny asan'ny mpanantanteraka de ahoana ny fanarahamaso ny kipitsipitso ny rehetrarehetra any amin'ny sehampanjakana rehetrarehetrany ny fanarahamaso ny any anivon'ny communena ny fanarahamaso ny anivon'ny distrika sy ireo atao hoe rafitra isan-karazany trany amin'ny mipaka any amin'ny fokotany rehetrarehetrany dia misy ny ray aman-dreny mpandinika fiarahamonina ihany koa ny laza hoe anisany tsy mampandeha ny zavatra eto Madagasikara de ny tsy fipetrahany mazava tsara ny antsoina hoe système de contrôle marina hoe mipetraka le anarana fa le tena hoe asa tena atao amin'ilay hoe fanarahamaso no tsy ao zay zany le izy ohatra raha ohatra ka misy ny zavatra tanterahana zany atao hoe fotodrafitrasa sy ny sisa dia zavatra raha mahita atao le izy fa rehefa tena jerenao zany le izy dia mandeha ny fotoana simba sahady de eo zany mipetraka hoe fa maninona ary ty zavatra ty simba sahady ay zany ny tena mahatonga an'le hoe fahasimbana vetivety no ny tsy fisian'ny fanarahamaso araka ny tokony izy misy ny antsoina hoe contrôle systématique fa misy ny antsoina hoe fanarahamaso tampoka amin'ny ilay zavatra izay atao na ny zavatra miseho zany ka tamin'ity fitondrana ity zay efa atao hoe telo taona zao ry zareo teo de zay zany tena hita mihitsy zay mpanao gazety aloha mahita an'izay tsy ampy ny fanarahamaso na hoe fanarahamaso saritsaro fotsiny no misy amin'izao fotoana zao ohatra zao reny le hoe sekoly manara-penitra reny nisy député teto ny teny hoe simba sahady le izy tresaka sady ny rindrina fa maninona le izy no atao hoe simba sahady na hoe tresaka sady ny rindrina satria matoa zay mipotra de tsy misy zany ny fanarahamaso na hoe misy ny fanarahamaso fa atao hoe tsy tena araka ny tokony izy dia manao zay tiany atao zany ilay mpanamboatra an'ilay trano volany efa azy raisiny any mety ihany koa izy mbola tsy nandray vola tsy fantatra zany de ataotony amin'izay tiany eo le izy fa tsy araka ny zavatra ny tena fanarahana tamin'ny fitondrana ny président Marc Ravalomanana dia entitra be mihitsy zay resaka système de contrôle zay be de be ny ohatra azo tenenina tsy ampy ny fotoana
mba zahotsika zany hoe ahoana sy ahoana moa fa nareo mantsy any ambadika any teny hoe nareo koa de mampitaha tamin'ny président Marc Ravalomanana foana fa efa fitondrana hafa zao ny am'izao fotoana de tokony am'izao fotoana no resana zay tsy maintsy mampitaha tsy maintsy atao ny fampitahana satria izay fampitahana izay raha ohatra ka mahay mandray ny mpitondra am'izao fotoana zao dia sehatra afahana miezaka izay rehefa misy ny fampitahana comparaison ho isika ka tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana nitondra ny firenena malagasy tsy ambany zavatra io contrôle io na ny fanaraha-maso fa ny am'izao fotoana zao de tsy haiko hoe any amin'ny larana fahafiry eo amin'ny fomba fitatana ny raharaham-pirenena no ametrahana an'izay hoe contrôle izay apetraka amin'ny vady fototra de anaovana fety be de akana artista de hoe anao an'izao tsika dia zay fa lay fanaraha-maso an'ilay asa kosa tsy de hitanao amakaiza anika rehefa mandeha fotoana sy ny rehetrarehetra de mipotra amin'izay lay fahavoazana de izay fahavoazana zay miteraka any amin'ny fahasairana ny firenena sy metraika amin'ny lafiny ratsy any amin'ny vahoaka ny tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana zao ohatra hitantsika tsara io roa lapan'ny fitsarana eo anosy io tsy ohatran'izao io taloha fa zao izany zao lasa carreau de lasa tsara tarehy be zany ny vao miditra ao zany sy ny kipitsopitsony rehetrarehetra tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana natao zany natao carreau zany le eo amin'le miditra eo sy ny ohatran'izay dia natao le asa de rehefa natao le asa nidina nijery nanao an'ilay contrôle ny filoham-pirenena tamin'izany fotoana zany andriamatoa Marc Ravalomanana fa nahita izy fa tsy araka ny tokony ho izy ilay carreau ary tonga de niteny hoe trongiso daholo reo niara-nahita an'izany ny abeso maro ny mpanao gazety moa zany tonga teo de niara-nahita maromaro ny mpanao gazety nahita an'izany ary ny olona ihany koa nahita dia tanterahana zay satria maninona tsy araka ny tokony ho izy ny zavatra natao ka raha ohatra zany hoe navela fotsiny teo le zavatra tsy nisy ny contrôle dia zavatra za moa tsy tenen'le hoe manara-penitra fa atao hoe tokony zavatra manaraka kalitao no nipetraka teo de rehefa tsy nisy an'le contrôle zany tsisy an'ilay fanaraha-maso nataon'ny président Marc Ravalomanana tamin'izany de inona no zavatra nitranga dia fahavoazana ho an'ilay mpisitraka sy mpampiasa an'ilay toerana teoriana no mitranga anankiray ihany koa io lalana manoloana ny Saint Michel io zany le atia manoloana ny ranonanosy io dia ny Allemagne nanao an'io teknisianina avy any Allemagne no nanao an'io zany hoe mba natao atao hoe exemple na ohatra hoe ohatran'izao ny atao hoe lalana tena mafy ary naseho vahoaka mihitsy tamin'izany tena mpanao gazety moa de anisan'ny niatrika an'le izy nentin'ny président Marc Ravalomanana avy any le sationana goudron matevina be ohatra zany ary rehefa ohatran'izay ny ateviny de tsy maintsy iny no ampiasaina zany de misy étude marobe nisy Allemagne zay tonga tao dia misy étude hoe ahoana tsara ny fipetraka ty tany ty ahoana ny ao sao de fasika ny ao karazana tany inona ny ao ambany eo zay vao atao an'le goudron zany eto ambony misy étude mipetrapetraka mihitsy ary tsy hoe fandokafana akory fa zany hoe ny Allemagne manao zavatra any haitsika tsara fa tena miaraka amin'ny précision sy mizatra tena hoe rehefa hoe zay no atao zany de atao de natao le izy dia hitantsika atram'izao fa anisan'ny lalana faran'izay mafia io lay hanambara teo io zany roa zay ohatra fahatelo io resaka tapin-tanàna ny Toliara io resaka tapin-tanàna ny Toliara io ny lalana atao tapin-tanàna zany dia tafiditra tokoa ny tsenan'ny Sakama dia nisy famatsim-bola vanivela moa zany hoe anatanterahana an'izy io zany dia efa mazava tsara ny calendrier tamin'ny fotoana nitondrahan'ny président Marc Ravalomanana ny firenena io efa nazava tsara ny calendrier hoe am'izao manomboka ny asa dia am'izao no mifarana ny asa ny vola efa atao hoe efa mivoaka zany ahafahan'izay orinasa manao azy manatanteraka an'ilay satria fa matsimbola vanivelano ilay izy dia rehefa natao zany izay rehetrarehetra dia efa tokony iroso ny asa inona nefa ny zavatra nitranga ay zany le asa mbola nitarazorazoko atao
dia mandeha ny atao hoe fakana renseignement isan-karazany satria ny président Marc Ravalomanana tsy mitsitsy mihitsy amin'izany zavatra hoe akitoto zany tsy hoe zavatra hoe kitematemaka zany fa rehefa hoe zao no fanarahana dia zay no fantatra zany. Dia nidina tapaka tany Toliara ny président Marc Ravalomanana sy délégation maromaro zany nandeha tamin'le Air Force One iny. Zao moa le Air Force One efa tsy hitatsony rehefa tonga ny teteza mita dia ny Air Force One iny no tsy hita voalohany zany aloha iny tsy hidirantsika aloha fa an'izay tompon'andraikitra amin'izany zany dia tonga tany Toliara zay tsy napozany ny tompon'andraikitra tao Toliara tamin'izany fotoan'izany mihitsy fidinana tapaka natao président Marc Ravalomanana io. Inona moa no aleany fa hoe anao ny contrôle an'ilay fandehanan'ny asa. Dia rehefa nojerena le izy zavatra kely trongisana fotsiny trottoir tsisy zavatra ny ainga fa tena tesitra ny président Marc Ravalomanana tamin'izay satria ny tenanay moa tao anatin'ny anisan'ny mpanao gazety nandeha tany fa tena enjana ny raharaha dia napetsonina daholo ireo tompon'andraikitra na ny tompon'andraikitra tamin'le orinasa nanao lalana zany vazaha le izy ary olona io taty Antananarivo le vazaha dia misy ihany koa ny sampana maro samihafa hatramina ministera zay atao hoe ray aman-drem-pia zany tao anatin'ilay fanamboarana n'ilay lalana tamin'izany fotoan'izany mbola taty Antananarivo ireo olona ireo fa osy président Marc Ravalomanana hoe alefasoany io avion io Air Force One io alaivo ireo reto olonreto le orinasa dia misy sehatra hafa ihany koa ny tompon'andraikitra tamin'ny ministera ao anatin'ny fitondrana régime Ravalomanana zany asay fotongeto latsinainy amin'ny valo satria andro asabotsy zany no nisin'izay dia nijanona tany ny sabotsy tontolo sy ny alahady tontolo ny délégation dia ilay fiaramanidina nandeha zany nakaty Antananarivo naka an'ireo responsable. Dia tonga ny alatsinainy maraina dia tonga ireo olona zay nasaina tonga zany dia hoe nanitondra fanazavana teknika marobe zao tonga dia osy président Marc Ravalomanana hoe ela be zany fa ahoana ny fandehanana ty asy ty zao no fanarahana zao no ny fampiresahana hatramin'ny voalohany ny zava-misy eto tsy arakarak'izay ny firosan'ilay asa fa enjakenjana zavatra anseho dia zany tonga dia tsisy discussion satria ny vola efa navoaka hoe anaovana n'ilay lalana petraka amin'izay mifanontaniana fa manino ny ontsy nandeha fa nakaizany vola sinsisa le vahoaka ny Toliara tompoko no hiatrekan'ilay tsy fahatanteran'ilay raharaha vahoaka marobe zany kanefa le izy efa hoe efa mipetrapetraka daholo ny fandehanan-javatra. Dia mba ahoana moa zany ny atao hoe fijorontsika manoloana an'ireo mpamatsy vola. Ireo mpamatsy vola ny teny hoe iny ary ny vola anatanterahana an'le asa isika indray no tsy manatanteraka an'ilay izy. Ndeha atao hoe tsy isika fa le ratsa mangaika tokony anatanteraka an'ilay asa fa ny any ivelany tonga dia miteny malagasy no ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Dia rehefa izany dia nandeha zany ilay fanatanterahana an'ilay asa dia vokatr'izay contrôle nataony président Marc Ravalomanana zay dia tsy nisy tsony tatoriana ny atao hoe zavatra tsy nentina ohatrany fa nanaraka araka ny tokony izy. Dika an'izay dia izao rehefa tsy mipetraka ny système de contrôle na ny fanaraha-maso dia miteraka fampitehana eo amin'ny firenena. Ity tokony araha-maso rehefa tsisy zay dia samy manao zay ataony ihany ny zay manao an'izany dia fahavoazana no miatra eo amin'ilay firenena malagasy. So zany tsika mihevitra fa mahatonga an'ity fahatrany ity dia noho ny fiotsahan'ny ariary noho ny kolikoly noho ny hoe eo ny tsy fahaiza-mitantana sy ny sisa anisan'izany fa anisan'ny mampahantra ihany koa ny tsy fipetrahana mazava tsara sy ny tsy fanaovana araka ny tokony izy ny fanaraha-maso amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy io. Dia rehefa nivoaka ny gazety ny alatsinainy tamin'izay fotoan'izay zany dia tonga dia lohateny lehibe
hoe titre lehibe tamin'ny gazety teto Andrenivohitra ny amin'ny hoe fureur présidentielle à Tuliara. De gaga ny olona mamaky hoe inona zany, de nazavaina mitantera mpanao gazety hoe zao ny zavatra antranga, zao ny zavatra antranga, dia samina tsapany malagasy nanaraka an'izay vaovao zay hoe zany ny tena izy. Zao zany zao tsika. Io ny vola izay nomeny ny resa-pirenena hoe hiatrehan'i Madagasikara ny Covid. Ohatrina moa izy indry faniry millions de dollars moa izy iny 700 millions de dollars. Vola be zany le izy. Dia amin'izao fotoana zao ane ireo ampamme vola sy ny sehatra resa-pirenena ireo dia miteny hoe aza vao aminay ny fomba nandaninan'io. Zay le izy zany. Satria zany rehefa nampiasaina zany le vola dia nisy ve ny système de contrôle atao anatin'ilay fampiasana an'le vola hoe tena fanaraha-maso rehefa miteny tany ivelany hoe tiany ampiasanareo an'io dia tokony mandeha amin'iny. Rehefa tsy misy zany le contrôle dia eo amin'izay zany le hoe le vola tokony nampiasaina tato lasa nitsaingona kely aloha dia nalefa tatsy dia nalefa tatsy dia nalefa taria dia raha vao zay no mitranga dia efa tsy araka ny fanarahana hatramin'ny voalohany ny zavatra mitranga aroka tsy adinoantsika fa rehefa ny volany avy any velany no ampiasaina ka voalaza mazava tsara hatrany am-boalohany hoe ity no ampiasana azy dia tsy te halala mihitsy ny any velany any fa hoe rehefa iny no ampiasana azy dia iny no ampiasana azy izany. Ohatra anankiray farany zavatra tantaraiko amintsika mba azahoantsika mahazo azy dia hiditra indray noho ny resaka ny namana faniry. Nisy fotoana tany amin'ny taona 1924 tany, tany amin'ny taona 1724 tany dia misy moa zany ny fanofanana mpanao gazety any amin'ireny faritra lavitra eto Madagasikara reny. Dia mpanao gazety vitsivitsy maromaro zany no nandeha zany miparitaka nanao an'ilay fampiofanana andreo mpanao gazety namana any amin'ny tany lavitra any zany. Dia nisy ny partenaire financière zay afahana manatotosana io asio. Dia aloha ataontsika hoe mpamatsy vola avy any velany izany système international izy fa tsy resaka hoe privé fa hoe système international no namatsy vola. Dia mialohan'ny andehanana zany satria ny tenanay anisan'ny nandeha tamin'io dia mazava tsara mihitsy vao miainga ianao dia hoe zao mialohan'izay aloha dia efa misy mpanao ankety any amin'ilay toerana ale 4 kilometatra ny lalana ale dia ahoana ny resaka momba ny hébergement, ahoana momba ny sakafo, ahoana ny momba ny besoin madinidinika isan-karazany izay ilain'ilay mpanao gazety mampiofana any amin'ilay toerana zay ale. Misy ny tany amin'ny faritra atsimo, nisy ny nandeha tany avaratra, nisy ny tany andrevana, ny ohatr'izay ny tany antsinanana. Dia mazava tsara le izy etya ampianto any fa matsimbola avy any velany io tompoko. Dia rehefa vita ilay asa dia manao ny tatitra ilay ekipa satria tsy mpanao gazety rery fa misy mpanao gazety zany dia misy ekipa miaraka aminy manao tatitra amin'ny tsipiriany ireo olona ireo mankaty amin'ny mpamatsy vola. Dia ao anatin'ilay tatitra dia misy ny antsoina hoe PJ. Fantatry ny mpanao gazety namana zany inona le PJ, pièce justificative. Tena hoe amin'ny atsipiriany dia hoe ity le voalaza dia ity zany ny proof nandaninana io vola io. Dia zay zany lay ohatra zany aloha no hitanay aloha zay tsy mamorona mihitsy fa ary matetetika moa tamin'ny 2016 2017 reny no mandeha mampiofana zany mampianatra andreo namana mpanao gazety any amin'ny faritra. Zany ny fomba fiasa raha vao resa-bola amin'ny mpamatsy vola avy any velany. Fa ny an'ny fitondrana amin'izao fotoana izao tompoko tsy fantatray satria moa zany ny tena tsy ao hoe ahoana raha nyzany rehetrarehetra fa rehefa nyteny amin'izay ny teo anivon'ny vondrony Europeana zao ny teny hoe aza vao kely hoe azafady indrindra ny fomba nandaniana an'ilay vola ohatr'izao sy ohatr'izao dia ny vahoaka malagasy loha zany zao enao mijery ahy io, enao mieno ahy io, fantatrao ve nefa enao olom-pirenena ny nandaniana an'ireny vola ireny raha resaka Covid-19 fotsiny isika. Matoa zany ny fanontaniana mipetraka be dia be dia misy zavatra tsy mazava ao amin'ilay fandaniana. Ary ilay vola ihany koa namana faniry dia natao olaniana.
zay le izy natao ho laniana fa tsy hoe laniana any amin'ny zavatra tsy mifanarahana na hoe laniana any amin'ny tsy izy fa rehefa hoe ity ny tokony andaniana an'le vola dia iny amin'ny fiainantsika andavanandro ary any amin'ny fiainana tokantrano na any amin'ny fiainana fikambanana any miteraka gidragidra io rehefa hoe izao no mifanarahana fa andaniana an'le vola ka rehefa afaka ny fotoana lavalava dia hita hoe ay tsy nampiasaina tamin'iny 100 le izy arak'ilay mifanarahana fa ay ny 20 nandeha mipitika anakary dia eo amin'izay zany le olona nampiasa an'le vola vao mitady argument hoe ahoana ny fomba nazavana an'ity ahoana ko ianao no nampiasa an'le vola tao dia tokony mazava tsara zany ilay arara ka zany no mampandroso ny firenena any ivelany any tompoko rehefa misy ny projet na kely na tontoniny na ngezabe hoe ity ny vola tokana amin'iny dia atramin'ny virgule sy ny kipitsipitsony dia tsy misy mibilila mihitsy fa tsy maintsy atao satria maninona mafy be ny any amin'ny olona any ny système de contrôle na ny fanaraha-maso ka io zany resaka toe-karena zao tafiditra ao anatin'izay fanaraha-maso amin'ny lafiny rehetrarehetra io zao ohatra hoe fanaraha-maso ny fampiasana volam-panjakana fa ny teniny tao amin'ny inspection générale de l'État hoe zay tena tokony apetraka menanay tsara ny asinay marina ny azy satria lasa le vahoaka no ametsiny rehefa avy kanareo tsy manao araka ny tokony izy nefa mety hoe tsy afaka manao an'ilay tena fanaraha-maso le olona na le système anankiray no ny atao hoe sakatsakana maro isan-karazany misy ny sakana mivantana fa misy ny sakana akolaka ihany koa ka io resaka hoe système de contrôle tsy mipetraka araka tokony izy sy tsy manao araka ny tokony izy ny azany io dia mampahantra io tompoko ary ny firenena sahirana taka Madagasikara dia ao zany no anisany tena hoe fahavoazana fa rehefa mipetraka tsara ny fanaraha-maso ny tena hoe entitra miainga any amin'ny fokotany rehetrarehetra any miakatra amin'ny rafitra aty amin'ny commune ny distrika sy ny rehetrarehetra hoe misy système fanaraha-maso entitra be dia mandeha ny raharaha zay neny no mamafy be ny Amerikanina zay no mamafy be ny Alemanina zay no mamafy be ny Sinoa zay no mamafy be ny any amin'ny fanjakana Rosianina amin'izao fotoana zao raha tsy resaka afa-tsireo isika fa rehefa antanina ny any dia hoe nenay ny système de contrôle tena anisany mafy de mafy tokoa tsika moa tia baolina tsika alina zao resy PSG sy resy PSG raha niona tamin'ny Manchester City tao anatin'ny Champions League zany dia mandeha amin'izay ny fanontaniana rehetrarehetra hoe nanina ny resy ny PSG dia tsy maintsy miditra ao io resaka hoe contrôle io sao dia nisy nanao goragora tao tamin'ny resaka fanaraha-maso ao anatin'ilay samy ekipa ao zany eo no ataontsika hoe tsy maintsy jerena tsara tsika anie zany efa atao hoe manome atao hoe vahaolana raha miteny izany tsika dia petraka hoe inona zany ny vahaolana efa manome vahaolana zany tsika raha tena mihaino tsara ny tompona ndraiky sy ny mpitondra dia vahaolana amin'izay zao dia hoe manomboka izao dia hamafiso na efa tara raha hamafiso ny système de contrôle na ny panara-maso araka ny tokony izy eto amintsika izany ohatra zao resaka fifidianana tamin'ireny fifidianana efa nandeha be dehibe ireny dia misy hoe panara-maso vahiny tonga eto ny panara-maso eto toerana amin'ny resaka fifidianana zany dia eo zany le panara-maso vahiny tadidiko mihitsy tonga avany le panara-maso vahiny dia tonga dia ohatra nefa hoe efa homanina le toerana alehany hoe ary fa raha ny tena izy zany re panara-maso vahiny reny izy koa efa manana ny information anazy dia tokony hoe tonga dia hoe any amin'ny toerana tsy aposina no alehany zany ao anatin'izay fanaraha-maso zay ny tiana tenenina dia hoe tsy tena afaka manao an'ilay fanaraha-maso izay sehatra tokony anara-maso eo amin'ny fiainam-pirenentsika izany aona zao fanaraha-maso an'ireny fitaovam-panjakana ireny raha ohatra eny zany zao ohatra hoe fiara-panjakana ry faniry zany ny resana fiara-panjakana fotsiny fiainana andavanandro zany hitantsika rehefa hoe asa-panjakana no atao ny fitaovana rehetrarehetra ao zany dia tokony ampiasaina
amin'ny asam-panjakana inona atao asam-panjakana asam-bahoaka tsy zay le izy raha miresaka sika hoe fiara dia rehefa vomivoaka zany ny fiara amin'ny birao-panjakana anankiray dia tokony manao ny asam-panjakana ny lalana lehany iny fiara iny misy kahier sy ny sisa dia mazava tsara hoe nyainga teto dia nandeha tarisina fa zay loatra mbola mahita maso amin'jery zay mpanao gazety mandehandeha ohatra misy plaque rouge entiny sasany mandeha metsena manao besoin personnel zany tsy tokony ho izy zany raha hoe asam-panjakana sy asam-bahoaka fa rehefa izay zany izy dia asam-panjakana ohatra koa hoe resaka hoe telefônina zao ohatran'ny hoe zavatra tsotsotra zany ity ny telefônina dia misy inona moa zany misy crédit zany ao anatin'le izy telefônina ampiasaina ao amin'le toera piasana fanjakana io zany telefôna io dia mahazo an'iny fa raha ohatra ianao zany hoe tsy asam-panjakana ny antsonao an'le izy fa vao miantso ianao hoe allo inona ny loka ao an-tranao fa nga zany inona ny idiran'ny lokanao any an-tranao amin'ny asam-panjakana nefa le telefônina amin'ny tokony asam-panjakana no anatanterahana azy dia zay lay fipetraka izy ka miteraka fahavoazana mety hoe tsy hita mivantana zany fa miteraka fahavoazana sy fahantrana izany nefa ny amin'ny firenekafa izany indrindra ny tena enjana dia rehefa mipetraka raha tokony izy dia mandrosa ilay firenena zay ny olona dia ny tsika eto amintsika iarahantsika mahita izy io ka dia tsaratsika zany no misaintsaina tsara sy hoe atao hoe mandinika ao anatin'izay rehetrarehetra izany mbola manana nyzavatra ambarany namana faniry mbola misy zavatra nijereny teo dia omena nyfaniry indray ny fanoizana ny fanazavana ary misaotra rena amin'izay fanazavana sy vaovao zay nentinao teo zay fa ny resaka vidim-piainana moa ny resantsika matetitetika rena mba manaitra ny rehetra ihany tsika mba mitenen'le iza ny joro ahoana ny vahoaka misy mpiaro ve makaizy ty raharaha ty samy tazatazana eto fotsiny ve de ifanometsina salam'zany dia omaly zany de nivoaka tamin'ny fahanginana rina rabe mananjara reo avondon'ny mpiaro ny mpanjifa nareo zay ao anatin'ny fierovana zay zon'ny mpanjifa zay zany taloha moa izy io rina de tena miteny isan'andro volamany miakatra de enontsika mare foana nrakody volimsa tamin'ny ascoma izay raha sy diso ascoma tafotonandro ny association des consommateurs pailalana koa izy avocat rakody volimsa zay miala tsimo vao tena manona ny anarany ray aman-dreny satria tena izy anisan'ireo tena hoe tena mpiaro ny zon'ny mpanjifa tena ny teny foana niakatra mofo dopaina de efa nanao fraplazana ny APB tam'ireny ny association professionnelle na boulanger zany mpanao mofo fa amiteny rakody volimsa hoe jerevo tsara fa tsy mifampiresahana io fa tokony ifampiresahana io fa mijaly ny vahoaka miakatra ary arefatra mividin'ny savony de miteny ny ascoma miakatra ny siramamy tam'zany de miteny fa tsy hoe miakatra isan'andro le izy fa saika zavatra mitranga zany isa amina volana isataona miakatra mividin'ny lamina tsaroko tsara tam'zay na razoara dia miteny ny mpiarony zon'ny mpanjifa hoe ore olona mba jerevy zao ary tam'zany de tsisy radio maro be fa mbola ny RNM fa tatiorina vo nisan'ny hoe radio fem vahoaka de nisan'ny radio tsokavao de nisan'ny radio koray de nisan'ny radio lazany arivo de tam'zay no afaka ambany teny mananaka tsara le fitenenana zany dia tsika moa teo ny teny rina hoe fa mba ahoany iza ny teny iza ny joro ahoana ozy mivahoaka satria ny zava-misy de tena mahamenatra le 4 manko ohatran'izao ny tantaran'le 4 rina rabe mananjara hoe io resaka tabanjordiry io zany dia fanaripako de tam'zany fotoanandro zany rehefa mipetraka teo le izy tena zara raha nahita n'le hoe SDF atsika tam'ireny fotoanandro reny SDF na hoe reo tsy manana trano fonenana zany no taratra zany no tany amin'ny repoblika faharota zara raha mahita an'zany teto Antananarivo zany fa rehefa nisy an'le tabanjordira zany nipetraka dia io dia ny voalavo no tompony io tabanjordira mikaroka sakafo ao anatin'io ny voalavo de rehefa tonga andray zany tatiorina de tsy ny voalavo rery fa mba nieritreritra koa ny azakazaka ny saka
fa mba mieritreritra hoe misy sakafo tia ny voalavo ve ahoana ny tsisy anay ka rehefa tsy ahita sakafo de mba ny voalavo koa no han'ny saka roa zay fa zao rehefa mafy ny fahasaranana de mba nandeha teny amin'ny daba jordira ihany koa ny alika zany zava-misy alika fa zao gasy le izy alika gasy io alika gasy fa ny alika koa misy karazany tsy ny saka tsy ny alika gasy tsony fa zao nanomboka nisy olombelona tompoko tany amin'ilay dabanjordira de rara ny nahitana an'izany a de napetraky ny olona hoe 4 ohatrany hoe mpinamana-karazany efatra zany le fomba nanasokajiana azy ara-tantara zany resahantsika zany rara ny nahitana an'izany zany hoe akavitsiana ny nahitana an'izany teto Antananarivo renivohitra riny akavitsiana ny nahitana mpangataka teny amin'ny lalana fa zao rehefa nitranga ny toetra raty eto Madagasikara taorinany 7 fatatsika ny zavatra nisy eto Madagasikara dia lasa nisy namaritra ny dabanjordira ohatrany nisy nametraka communauté kely zay de lasa nisy ny teny hoe sipan'ny sy mibandy ety amin'ny baka le baka zany de baka ordure zany fa tsy le baka arte mialatsiny tsy any am'izay tompoko le tiako tenenina mialatsindrina fa hoe sipas bandy mibaka zay anala kely nareo tsary lalàna nareo hoe tsy ambondrona nareo apefilo nareo andavamamba zany hoe zay nisy an'le baka ordure zany de efa nisy namaritra de nisy nanao trano de nisy natory tao anatin'ireny de efa misy tompony tompoko ny fako very eo anatin'izany de am'izao fotoana resahantsika zao me mitombo ny olona mipetraka ao amin'le baka ordure am'izao fotoana resahantsika zao de mifandrombaka sakafo de miady sakafo amin'ny mialatsiny marary ny fomba resaka amin'izany amina biby marary ny fomba resaka amin'izany tompoko fa zava-misy zany de titsika resahany zany hoe zay le malagasy am'izao fotoana zao de miazakazaka ny eny ambany toy ny eny la taloha ny azakazahana satria hoe teny mba mafapana teny mba ravo ny orana de tsy tratra ny orana fa efa feno eny ambany tunnel na eria analakely voaka any Amboda na eria ambany dia ny eria ambany ny arkady efa sasahirana ihany koa eny satria eo aloha zany le fiarovana an'le toerana fa misy toerana ihany mbola sisy efa ny sasany akoatry ny eny tsary lalàna fa le baka ordure de misy manangana trano mihitsiny na trano-botro na trano sase de efa misy karazana fokon'olona maro be de mitangoronafo mamerinafo de miandrana zay fa tena mampalahelo mampalahelo le malagasy am'izao fotoana zao de lasa miady sakafo mialatsiny indrindra mialatsiny tena mifona am'resaka an'izany tompoko lasa miady sakafo am'le biby le malagasy zava-misy zany tsy zao hitan'le ministera zay tokony isahana ny resaka ponina ve zany hitan'le ministera ve zany zay tokony hiatrika ny resaka hoe varotra sy fanjifana ve zany hitan'zay rehetrarehetra zay ao anaty vitraka fume ve zany rehetrarehetra zany le manana statut tsara le mahazo an'le carburant le mahazo an'le zavatra marobe zay avantage amin'ny alalan'io malagasy kely io fa forerezoma so ihany fa mbola misy malagasy miezaka no tonga saina ka mijoro am'izao fotoana zao de ny mpiaron'izao ny mpanjifa de nanao fa landresaka ho ampanao gazety izy ireo omaly fa 24 novambra hoe tsy zaka tsony zao vidim-piainana zao mafy zao tsy lahitra malagasy zao potika ny firenena potika ny vahoaka hidina andalambe zay mialohan'ny 15 Desambra zay hanatanterahana izany zava-dehibe no fasahina mandraindraiky trotran'izany de isy andray ve zany hoe fanakorotanana fanjakana isy andray ve zany hoe tsy izony vahoaka malagasy ny tokony hijoro ao anatin'izany satria na mitondra fanjakana io raha de ao anatin'ny mpanjify io na manana vola hividianana zavatra aloha any amin'ny grande surface zay tsy mitovy am'le vahoaka malagasy lay mividy any amin'ny épicerie kely na mitovy am'le mpiasam-panjakana lay milahatra amina carnet any amina épicerie fa mpanjifa foana ny anarany io fa ny fanjifanany tsy mitovy izy mahazaka am'le vidim-piainana am'izay karana io isan'andro san'andro ka ny azy tsy problème ny raha misy ara hoe tonga eto lay ciment le cuit 35 000 tonnes ka tsy hiteny am'tseny zany fa raha mbola 50 000 ariary ary ny sac de ciment na 50 kilo zaka n'le mpanjifa ao anaty fanjakana zany fa tsy zaka n'le vahoaka malagasy de kosia zany tsy tratran'izany rehetrarehetra zany raha mbola malagasy izy ka manjifa am'izao situation zao re olona
eto nge misy am'zany hoe mividy menaka avinany endasana zany e avinany endasana efa mainty be efa mivadika amina karaza menaka satria efa nisy nanao fikarohany zany tsaroko tsara hoe io menaka avinany endasana io de azo avadika ho menaka hampandehanana fiarakodia na hampandehanana motera anankiray na groupe na sala am'zany fa mbola kafriny le malagasy le izy satria tsy mahatakatra n'le vidina menaka le malagasy de vidina 300 ariary menaka sasala am'izao ny aviny tena misy mividy zany de ahoana le fahasalaman'le vahoaka ahoana ny etohana ny fahasalamany am'izany fotoanany zany nefa zavatra efa mihoatra n'izay tokony ho izy no nde hanaovana na andrahony sakafo tsy mitovy tsony zany le manakatao sy ny tsy manakatao mampalahelo zany rehetrarehetra ka ny mpiarony zon'ny mpanjifa zany dia hanao etsika an-dalambe zay tsy mahazaka n'izao vidim-piainana zao ary mitovy any rehetra io tsy mpiarony zon'ny mpanjifa ihany fa nao anaty fanjakana renao de enao koa mahatsapa hoe tsy zakanao le fiakaran'le vidim-piainana même floan'ny repoblika iny ny teny hoe efa mihinantsy fina mihitsy n'le vahoaka e manome vaolana hoe 3 andro tsy maintsy mahita vaolana anatin'ny 3 andro nareo idina vidim-piainana donc ao anatin'le tokony hetsika ihany ko hanampy an'le zon'ny mpanjifa hanampy an'le vahoaka malagasy ny fitondram-panjakana riana arabe mananjara efa voninao le larina ka aza raisinareo le izy hoe nde re olo reo anakirotana-ndray nanohatra an'zany fa raiso le izy ny pozitif ny am'le hoe miara-mihetsika ny rehetra satria samy tehikary koa vaolana zany rehetrarehetra zany tsara ho fantatra zay rina fa zao aloha tsika satria efa nytenen'ny rina teo zany a dia mitodika ny lareneo any ny sainy rehetra am'izao taona zao satria am'izao itenena am'izao itenenantsika zao satria dia manao fetsiketsehana zany eo alohan'ny la providence zany a ny malagasy anatoerana any a zay miresaka indrindra ny situation eto Madagasikara autorisation na azona lalana tany amin'ny préfecture io rina arabe mananjara zany a la réunion io resaka la réunion io a satria dia ny consulat ny providence moa zany a de toerana ngezabe izy io a dia nangatahany izy ireo tanivon'ny préfecture zany hoe mba hanao fetsiketsehana isadresse am'le mpitondra malagasy zay izany any de ministre ny raha rahambahiny Andriamatompo Patrick Rajoelina zany de betsaka ny etaeta zay resahan'ny diaspora malagasy any la réunion any de andefa an'le sombotsary zay nalainy zareo tsika zany a de sady mamaky an'lay pancarte zany rina satria nazo alalana ny etsika misy mipancarte sy mibanderole entin'izy ireo ary dia misy ihany koa ny hira fa nitsehana fitiavan-tanindrazana ataony zareo a lay diaspora malagasy any lariny dia alefatsika zay rina de miverina ndray tsika am'raha lary avy eo dahoary tonga daholo ny akamarehetra misaotra anareo on lit un peu les je suis en direct là vakikele omeo rano madio sy ampy ny vahoaka malagasy aoary a tonga solona reo e Rajoelina dictateur tsekena arrêté de piller Madagascar Patrick Rajoelina mandehana aloha mianatra teny malagasy lalasinory so de any anatiny tony le ministre efa anomboka manty zao nkaly atsy paelasa inona ny loka ao so de ao anatin'iny le ministre zao de efa tenenina aloha hoe Madagasikara eo ary le malagasy e de ny mpitondra ho avoko be aloha fatsina zay malagasy afame malagasy ruiné ny mpitondra voko be malagasy afame malagasy ruiné ny mpitondra voko be malagasy afame malagasy ruiné ny mpitondra
mpitondra voko be malagasy afame malagasy ruiné ny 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 mpitondra voko be. On vous explique, monsieur, hein? Mpitondra voko be, ça veut dire qu'ils sont rassasiés, alors que le peuple ratanindrazana Luvasunu banderola tava mitsotra tsara Luana mitsangana manana iay sanuan mitsurusa itukule ilaye mitsangan mitanur kana pasamana iay sanuan satiura mitsurusa itukule ilaye malakas malakas ny mpitondra malakas malakas ny mpitondra malakas malakas ny mpitondra Madagasikara ny sarobidi matsina eto ampiandrasana ny ministra Patrick Rajoelina zay tsy mahay miteny gasy moa zany tsika amin'izao fotoana zao efa te en direct asivy pakasary any ary efa vonona ny mpiara-mitonona rehetra matorety miandro eto dia efa ho avy matorety efa mijoro eto mialany tisa tsy izy ana c'est pas lui aloha ndia am'izao fa tsy maninona e efa misy ty e ataotsika capture d'écran fa tsy maninona Malagasy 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 ny mpitondra Malagasy Malagasy ny mpitondra miaraka mamaky an'ity daholo ary miaraka mamaky an'ity daholo c'est la honte ministre malgache qui ne sait parler malagasy atondray ao Bernard c'est la honte ministre malgache qui ne sait pas parler malagasy attends Sylvie pourquoi tu t'adresses pas à nous en malgache ni mpitondra mpitondra fokobe malagasy malagasy ni mpitondra malagasy malagasy ni mpitondra malagasy mivatana inetsika iny a zay ataon'ny diaspora ny la réunion rina arabe mananjara ho atsika mpanaraka zany a de ampitaina amitsika ny zava misy any ny la réunion ny am'izao fotoana zao sanction izy a pour lay fraudeur zany hoe sazy ho an'ireo inona zany pisoloky na panao osoka zay zany ny lazaina azy PIB 7% de aide izy a détourné zany hoe fanampiana dia voahodikodina maromaro ny zavatra soratany zareo anatin'izy a sala karama tsy voaloha dia malagasy nono mpitondra voko be
zay zany le enitsika teo rina rahabe mananjara miantso mitaraina miresaka tena maraka ny zava-misy eto Madagasikara ny diaspora ary isaorana ny diaspora la réunion mihitsiny lay fijoroana tahaka n'izao zay mamerisika ko rina rahabe mananjara am'ilay vahoaka malagasy etỳ atoerany ka izy ireo koa ny manana fianakaviana eto Madagasikara normal hoe presse muselé fa marary ny eto dia marary resaka fanaovan-tserasera enjehana ny mpanohatra zany ny zava-misy eto Madagasikara de novakiny ny diaspora la réunion batsilana tamin'ny banderole de eo ampiandrasany moa zany zareo am'izao fotoana zao ny amin'ny hoe andaly eo ny ministra ny raharambahiny malagasy Andriamatoa Patrick Rajoelina zay tsy mahay miteny malagasy ary polisy tao la frantsa fahiny zay mizaka ny zom-pirenena frantsay no mitazona ny diplomasia malagasy am'izao fotoana zao zay le sahan'io zay le zavatra tenen'io zany ny zava-misy arako tsika tsy mamorona rina fa zany ny zava-misy zany de anjarany rehetra no mandray ny tandrifinao aho hoe de inona zany ny tandrify anao hijanona ho mpiainy ve anao sa hijanona fotsiny ho mpandinika sy mpamakafaka sy mpandalina ny raharam-pirenena sa mba hitondran'ny anjara borikinao de mijoro tahaka n'izao tahaka ny efa nijoroany ny etsika Montpellier tany Montpellier rina rahabe mananjara mialoha amin'ny Medef tahaka ny nijoroany ny RMDM diaspora malagasy ka natao amin'ilay toerana lehibe ary ny fivorian'ny Medef tao amin'le le laref de tafiditra tao Andriamatoa Christian sy Fanirso Herinaivo Ramatoa Fanirso Herinaivo de le hoe Samborina sy ny sisa nanaovana cinéma be iny de ohatra n'izany ihany koa le tery amin'ny ambasadiny Madagasikara any Frantsa de nasa ny teny ny joro ny diaspora malagasy de reto indray zany la réunion reto zany rehetrarehetra zany de hoe mitazana sy mahita ny zava-misy aty Madagasikara ry malagasy any ivelany rina rahabe mananjara ary tena manara-maso ny fiainan'ny firenena de zay io mahatonga le linatra ny mpanao gazety vahiny tonga aty Madagasikara ihany koa mamatatra ny zava-misy tahaka n'izay nresantsika any atsimizay rina rahabe mananjara ya ka zay le izy ny malagasy dia iray ihany eo ny malagasy eto an-toerana ary zay no mahatonga n'ilay fiarabana rehefa manomboka miara-monjany hoe miarabantsika malagasy eto an-toerana de miarabantsika malagasy any ampitany ranomasina ihany koa raha ohatra ka mitsindroka zordira amin'ny malagasy miaraka amin'ny biby eny amin'ny fanariana zordira eny dia marary ihany koa ilay malagasy any ivelany ihany satria raha iray ihany sika zay malagasy atsika raha anankiray ihany ka io zany mandeha reny ny any la réunion zany manao maneho hevitra izy ireo ary mikikika mihitsy tsy ny malagasy eto toerana ihany eny no mikikika amin'izao fotoana zao fa ny malagasy manerana an'izao tontolo zao mihitsy raha mbola mahatsiaro hoe malagasy satria maninona tsy mendrika atsika mihitsy eny le zavatra iainantsika amin'izao fotoana zao tsy hoe tany farahidiny tsika tsy hoe tany tsy misy arena-kibon'ny tany sika tsy hoe tany tsy manana ranomasiny tsika tsy hoe tany tsy misy ninona isika fa no ny etraketraka ataon'ny olombitsy tonga de alao itsina amin'izay mihitsy hoe misy olombitsy eo zany mitavana fotsiny an'ilay arena izay nomen'Andriamanitra an'ilay vahoaka malagasy de ilay vahoaka maronisa amin'izao fotoana zao sokajininy any ivelany hoe mahantra ny amin'ny 70 mahery ny arkarena -7 dia alefa ny communication isan-karazany hoe lasa +3 io hoe sy ny sisa -7 aloha zao any misy izay iainana amin'izao fotoana zao ahoana ny fomba atao hoe ioarana manoloana an'izay rehetrarehetra izay tsy misy afa-tsy ny firaisankina ihany tsy misy afa-tsy hoe ny fiarahana ihany no vahaolana aloha ao anatin'izay rehetrarehetra fa raha vao mbola misy ny hoe mialangalana ny ato mbola mampiatra n'ilay toe-tsaina mpanjanaka hoe zarazarao anjakana zay mantsy nampiasainy Galeny hoe zarazarao anjakana dia tapatapao dia ataovy mihitsy ahafatan'izany sotoavana malagasy zany aza asiana zany fihavana an'izany tso fa alao hiady sy fanjevao ilay malagasy zany nataon'ny mpanjanaka dia naomby le izy aloha tamin'ny lafiny anankiray
fa tsy naomba ihany ko satria mbola maro no tia tanindrazana sy sary-piaro amin'n'ity Madagasikara ity. Izay no fipetraka le izy zany. Ka raha ohatra hoe saratsarana le malagasy amin'ny lafiny maro dia misy mieritreritra hoe rehefa ho saratsarahany io, rehefa manitra velona ireo malagasy ireo dia tsy mahetsika tsony ireo dia ataotsika amin'izay tiatsika atao sy ny sisa. Tandremina efa fa tsy marina zay, tsy marina zay. Fa io malagasy io dia mieritreritra io raha eritreretin'ny sasany hoe rehefa tifitra ny fahantrana dia tsy afaka anao ininona fa ny anay ihany no ataonay, alefanay ihany io sy ny sisa. Tsy any mihitsy no fipetrany aloha. Matoa reny diaspora ny ala reny reny, matoa ny reny diaspora ny ivelany reny, ny RMDM any ivelany reny, raha tsy resaka fa tsy ny any Frantsa any isika, ny RMDM, ny TIM sy ny sisa, atao hoe miezaka mihitsy mikikika ihany koa miara-miompo amin'ny eto Madagasikara mbola misy fanantenana antikan'izay. Fa tsy ndeha andany andro reny olona reny hoe iorakoraka fotsiny ndeha hanoratra baoritra ery amoron-dalana ery zany raha le teo zany no jerentsika, tsy ndeha andany andro amin'izany raha ohatra ka tsy misy intsony ilay fanantenana sy ny finoana ao anatin'ny izy ireny zany sy ao anatintsika ihany koa. So tsika eto tanindrazana mieritreritra hoe dia ahoana moa zany fa dia eto tsika zany aloha fa tsy marina zay satria mbola manana ihany koa tsika mpiray tanindrazana any ivelany any tena hoe manao ny tolona izany araka ny nambaran'ny namana faniry teo zany raha hoe resaka RMDM zao tsika any Frantsa any dia ao ny namana faniry soa izay nao ny aintsio zavatra mihitsy amin'ny izay resaka hoe fanehoana ny fitiavan-tanindrazana izay. Izy moa no voatonona fa be zany hatrany États-Unis any eny manara-maso an'ity raharaha eto Madagasikara ity. Aiza re olona misy tany tsy misy malagasy any amin'izany nosy kely any Haïti zany misy malagasy any amin'ny pôle nord any angamba mbola tsisy aloha sy any amin'ny pôle sud, fa raha mbola eto ambony tany misy malagasy ary tsy misy zay tsy miresaka amin'izao fotoana izao momba ny tena hoe fahasairanana, tena hoe tena fahavoazana mianjady amin'ny malagasy eto Madagasikara io le fahavoazana sy fahantrana iaina amin'ny malagasy eto Madagasikara miresaka an'izany daholo ny maneran-tany, indrindra ny teran-tany malagasy any miparitaka manerana an'izao tontolo izao. Amaraparantsika namana faniry, ianao mbola manan-javatra ambara omenanao avy hatrany ray ransehatra. Atsika moa teo rena zany resaka an'le zony mpanjifa de miresaka ihany koa tsika am'le zava-misy tany la reny eo, fa misy vaovao ihany koa eny Akatso eny rena de mbola andrasantsika hoe inona marina ny tena fivoarany vaovao eny Akatso eny satria ny mpianatra de mbola menimena ihany koa am'izao fotoan'izao zany amreo zay mbola tsy naray ilay hoe tokony ino moa zany vatsym-pianarana sy zay tokony hositrany zany mahakasika indrindra ny resaka digitalisation. Ty moa tena vaovao tena manahirana satria isan'andro le resaboly de tamin'ny omaly ndray koa de zareo amin'ny Chrome le Chromita malagasy io zany le any inona moa ty any Bréville manana problème ihany koa de efa nitototo tety sy teroa marina fa io tsy de tena fanjakana vatana miany Chrome zany fa misy fampidirany ihany le izy fa de tena rano vaovao re tena efa mambolana maro rina no niady an'izay karaman'izay ro mpiasa resabola akoatran'le hoe ny anivon'ny enseignement technique ihany koa to misy miresaka amin'izay am'izao fotoana zao hoe ohatran'ny mbola misy zavatra tokony ho raisin'ireo any zany tsy afaka mihitsy zany fa ity moa zany monsieur mafy be misy le fanjakana zany hoe inona ny tenen'le ministre le prime ministre zany de hoe aza terena amin'ny grève zay amin'ny Andongo Karama nefa le prime ministre mampalahelo sy mampimeo anatin'le izy de olona ny asa teo anivon'ny BIT amin'ny alalan'ny OIT, Organisation Internationale ana Travail. Inona moa ny atao hoe travail asa de mahafantatra tsara izy de inona ny tambon'ny asa ny droit de grève, ny droit amin'ny piasa tsirairay avy de mahafantatra tsara ny tambon'ny asa vola zay de malala tsara hoe manana zo ny piasa
satria miaro mipiasa ny BIT na ny OIT sata avina iasa talata de avy eo ndray izy le zoan'le mpiasa lay manao fangatahana amin'ny alala le fitokona nataon'le mpiasany raha manao mipate nge mbola tsy nivoaka teria amin'ny ariany 119 riny fa mipate nanao taiza izy nanao teo aminay tokotany ny trano fianana raha nanao ny doanina de taiza izy no nyteny am'le grevy ny doanina nilazy indray tsy karama fa resaka zo mahakasika alinany am'le hoe miaro an'le orinasany izy de taiza izy teo amin'ny faritry le orinasany izy teo atanina reny izy nanao tany tomasina izy nanao ohatran'izay koa ny any parka tsy mazazy manao eo amin'ny faritra misy azy reo mpiasa rehetrarehetra reo de iny zony zany ka tsy voatery ny tampikarama fa rehefa misy zavatra tsy mahafaly de miteny ny mpiasa fa tsy zakan'le mpitondra zany nefa le mpitondra mahafantatra tsara hoe enao ve tao anatin'izany BIT OIT zany de tsy mahalala farafahakeliny tambon'ny asa tsy mahalala farafahakeliny zony mpiasa zany ge tena mahagaga riny tena hoe rehefa tonga zany le fanjakana ho asy le fahefana de mivadika daholo ny zavatra rehetrarehetra nefa ianao mampanao formation inona nataon'le BIT sy le OIT mitety tanàna mitety an'izao tontolo zao mampanofana mame formation manazava ny foto-kevidehibe ijoroan'ny mpiasa manazava ny antony zany hoe zoara-tsindikaly zany maro be zany de tsy fantan'zany lasa tsy fantany fa tsy hoe tsy fantany lasa tsy fantany satria efa miova le zavatra rehetrarehetra le environnement zany raha ohatra li zany ohatra atsika sirina zao nanana niveau d'information sy tena hoe niveau ana asa mitovy fa rehefa tampoka teo tonga mpitondra fanjakana de lasa tonga ty ambony be ty de tsy tadidiny le zava-misy eto ambany eto ay moa za ty ka efa resaka momba ny tontolon'ny asa ay moa za ty mahalala tsara n'zany hoe droit syndical zany droit de grève isinsis tafiditra hatramin'ny droit de l'homme ao anatin'izany daholo ary Madagasikara nanao soni nisy ny droit fondamental sy ny sisy zany de ahoana zany no tsy fantatrao rehefa mitondra fanjakana ianao tena incroyable ao zany zavatra zany ke mahavarina atsika fa atsika morina fa iverina kely am'ty resaka ty tsika satria efa nresanao le izy rina tsy mampanina na mangalatra lera kely ary tsika fa zava-dehibe ty resantsika ty rina zany inona tytsika resahana dia la hoe fivoriany komeza faraiky am'y roapolo tany Egypte de hoe ny filoha malagasy zany zay nitantana azy teo aloha dia namindra ny famindrapitantanana zany tany Egypte de niona tamin'ny filoha Abdel Fattah filohan'ny Egyptiana zany ny filoha Andry Nirina Rajoelina fa tao anatin'izay fionan'izay rina de fifampiresahana ny aminy hoe ahoana no ahafahana manohy an'le fiara-miasa eo Madagasikara sy Egypte atsika moa taloha nanana ny fiara-miasa akaiky io nanomboka teo amin'ny Hosni Moubaraka sy président Dider Ratsiraka samy nahatsiaro an'izay satria reny moa zany anisan'lay génération président Dider Ratsiraka Houphouët Boigny Kadhafi Nicéphore Soglo Moussa Traoré Eduardo dos Santos maro be de iza le dadan'le mbola marary Denis Sassou Nguesso fa iza le dadan'lefa marary any Gabon ty efa tena marary efa se mila tsy afaka andeha le filohany Yani Bongo fa ndray ny Omar Bongo reny zany lay génération niaraka tamin'ny président Ratsiraka zany reny de io zany le fiaraha-miasa ny Egypte sy Madagasikara de rehefa niona zany lay filoha rotota de zao ny zavatra nresahana tao zany hoe ny lavontsy tamin'ny Egypte zany Madagasikara tamin'ny alalan'ny filoham-pirenena de nangataka le fanohanana ara-teknika sy zay mihitsy ve le izy hoe ny lavontsy zay mihitsy zay le izy satria zao inona moa le appui teknika sy appui arabola zany vonjany zany fa mbola ho resahako le izy liny nangataka le fanohanana ara-teknika sy arabola any amin'ny gouvernement égyptienne zany ny fitondram-panjakana malagasy fa zao koa io Egypte io manko dia anisan'ny sangany aty Afrika amina resaka infrastructure amina aty am'le firenena le Maghreb io zany faratra avarotsy Afrika faratra avaratsy Afrika ao anatin'izany izy Algérie Tunisie Egypte Libye maromaro ny ao anatin'izany zany de anisan'ny sangany Egypte zany
de resaka am'izay hoe tena mba mila tosika aminareo zay amina resaka infrastructure zay mieritreritra anao ville nouvelle zay mieritreritra anao resaka lalana sy ny sisa fa ahoana ny fomba ahafahana miara-miasa de tonga hatrany am'le hoe manantena zany ny fanohanany Egypta anatin'le mise en œuvre an'le projet ny ta malagasy maromaro le fanjakana malagasy zany rehefa miresaka am'le filoham-pirenena mazava ho azy rehefa miresaka am'y filoham-pirenena tsy maintsy fiara-miasa an'le firenena rototo io le inona riny bilatéral io afa le multi fa ty zany le bilatéral zany ty de mba eritreritry le fitoram-panjakana hoe manana tanàna vaovao milay be ohatry ny nataony Egypte ka ty moa efa 3 taona mbola tsy hita le 50 000 logement ty efa 3 taona mbola tsy hita le inona le tana masoandro mbola tsy hita zany le endriky le ville nouvelle zany am'izao fotoanandro zao de tao anatiny zany adevitra zany ihany koa ny amin'ny hoe ho fiara-miasa zany any Madagasikara sy Egypte ao anatiny lay autoroute zay ny autoroute de fatatsika tsara mihitsy fa eo amin'ny 500 kilometatra ny eritreretana an'izany zay zany le vokatry le adevitra zay resahantsika zay de ao anatiny autoroute io aza dinoitsika 800 millions de dollars no karohan'ny fanjakana malagasy de mieritreritra le fitoram-panjakana malagasy hoe saodea afaka miara-miasa am'izay am'ilay projet ngezabeany Madagasikara anatin'le tanàna vaovao indrindra ny autoroute io ny Egyptiana zany de nentin'ny président Rajoelina Lisa de nde ho vakitsika rina aloha tsika ho atsy mitory-tsisy proof zany tsika fa aleo azava tsara le resaka zany ho vakitsika rina ity conseil des ministres tamin'ny 7 volana febroary 2024 de zao ny nambara tao anatin'io kelikely ny soratra koato fa tsy maninona fa ezaka maky azy de zao ny nambara tam'izany filakevitry ministra zany roa taona ny aretan'ny asa hanaovana ny autoroute apieza 260 km mampitoy Antananarivo sy Toamasina andalo ao Ambatondrazaka amin'ny lalam-pirenena faharoa de fa vita ny fandalinana sy fanadihadiana hoentina manamboatra ny autoroute apieza mirefy 260 km mampitoy Antananarivo sy Toamasina handalo any loatra raha toka 570 km ny refiny lalana ankehitriny dia iena 100 km zany am'ty tetikasa ity toy izao ny firafitry ny lalana de ato moa zany fanazavana misy andehan-dalana faharoa andehan-dalana zany andany sakilany ahafahana mifamoivoy ary mirefy 3.5 metatra isanisany no atao am'izany izy zaratany mirefy 2.5 metatra ka hatramin'ny 2 metatra ny abeany sy lalana roa andaniny avy ahafahany kojakoja lalana isy ny amoron-dalana 2.5 metatra isan'andaniny isy fizaran-dalana misa efatra 8 échangeur ozy izy eto Antananarivo échangeur avec intersection amin'ny laram-pirenena RN 44 échangeur ao Brickaville échangeur ao Toamasina ohatr'izay zany le fanazavany ato lavalavana izy fa eto ambany am'izay zany raisiko anatin'izy andehan-dalana efatra kosa no ahafana mivoaka makany Ambatondrazaka ary andehan-dalana roa hafa kosa roa hafa ahafana makany Brickaville de zao am'izay reo orinasa manao ny asa no mitondra ny famatsim-bola 2 taona no faharetan'ny asa izay hatomboka am'ty taona 2024 ity hatomboka ozy izy am'ty taona 2024 ity lalany nefa tamin'ny conseil des ministres tamin'ny mois de février teo inona voakatsika iny zany ity lalany ty nefa dia efa lalana izay efa fanjakana teo aloha tamin'ny taona 2024 de efa nisy étude na faisabilité ny am'ty lalana na autoroute Antananarivo Toamasina ity de tamin'izay rina ny nafatarana fa efa nisy fiara-miasa tamin'ny sinoa satria tsarotsika ministry ny lalana tamin'ny refotoanandro reny na ny travaux publics moa marimarina kokoa inga Erika Razafy Mandimby izy iny de anisan'ny mpianatra tany Chine de mahafantatra tsara zany lay fanjakana sinoa de anisan'ny eritreritra hoe ny sinoa no anao an'lay lalana eto Madagasikara zany de tamin'izany fotoanandro zany ihany koa no efa nandeha ny adevitra ny amin'ny hoe ndao ary
fa rehefa atao ny étude na faisabilité de atao ihany ko ny resaka ina moa zany accord de financement am'ty lalanyty de naharitra embolana zay étude na faisabilité zay tamin'ny fanjakana teo aloha de nytoy zany ta théorina de nieritreritra ihany ko hoe ahoana ny fiarah-miasa amy zika lay coopération japonaise io rina arabe mananjara mba hahafahana mijery nanaovana nyty lalanyty zay le adevitra tam'izany fotoanandro zany satria le lalana zany na zatra atsika le Tananarivo Toamasina 5.3 kilometatra de raha manao autoroute zany 7 kilometatra di niena 100 kilometatra le izy le 5.3 kilometatra dia lalana zay fitaimy adiny 10 adiny 1.10 izy am'izao fotoana zao satria ny lalana moa zany fatatsika tsara rehefa tsara ny lalana dia ny 1 minitra 1 kilometatra zay fomba fikajina ny lalana ka raha ty autoroute ty zany ao anatin'ny 7 kilometatra rina arabe mananjara de vita zany izy ty eo amin'ny adiny 4 eo raha vita zany zay mandalo anambatondrazaka de varintsika hoe tokony atomboka nyty taonyty ozy izy le fitondram-panjakana rehefa vita ny fandiniana azy sy ny fandalinana azy sy ny fijerevana satria ato mihitsy le izy efa vita ny fandalinana sy ny fanadidina hoentina manamboatra ny autoroute de ile izy nge le étude de faisabilité sy le zavatra rehetrrehetra koa efa nataon'le fitondrana teo aloha fa inona zany le fandalinana sy fanadidina nataon'le fitondrana am'izao fotoana zao de miteny izy hanomboka am'ty taony ty fa firy androany rina 25 5 ny volana novambra androany tompoko lasy tompoko vavy mbola vo miresaka any Egypte le fitondram-panjakana mbola manao négociation ndray tsy fantatro hoe lasaiza ny japonais lasaiza ny sinoa tsy fantatra nanahoany reny raha continuité de l'état normal zany reny de nantanitsika samy tsoka lay mpandrara satria hoe ny mpandrara miantoka vola fa zao io mbola adevitra ry inona ny contrepartie am'lay hoe zareo nanao an'le asa sao de hoe mystère zany hoa mbola adevitra fa mbola makany Egypte ndray aloha zany satria 800 millions de dollars ny tadiavina anatiny ity de samy mandray mety zaka machine calculer atsika zany fa 800 millions de dollars zany no eritreretana anaovana an'izy ity ezaka vola koa io mbola vola zany rehetrarehetra resahantsika zany zao efa fa 5 ny volana novambra atsika tsy mitoritsisy proof fa iny izy rina hoe anomboka am'ty taony ty de zao ndray ary tsy maninona mihoatra kelitsika rina fa zao ndray ary iny zany le autoroute iny fatoratsika izy manko alefa asondray namana teknisiana ndray le voie rapide tratra atsika ato ndray izy ty ndray le voie rapide ty ao le izy io ndray mbola tamin'ny février ihany io rina arabe mananjara de zao ny resahana alefa nitolotra fanamboarana ny VRT mampitoy any Meritsaatosika amin'ny Kanjany Maki Meritsaatosika andotam-penaka zany nakato avy ny filakevitry ministra nitolotra na ny appel la manifestation d'intérêt ho an'ny voie rapide mampitoy any Kanjany Maki any Meritsaatosika amin'ny alala ny famatsimbola nireo mpanatanteraka ny asa na ny atao hoe ingénierie procurement construction and financing ty na EPC plus F zany no anaovana izany roa taona no tokony avy tany lalana mariana fa 500 kilometatra monja ao anatin'ny 2 taona ny lalana vita vokatry ny famatsimbola mahazatra fa reo fomba famatsimbola vaovao ireo de tapaka eo moa zany izy tamty amin'ny alalan'ny fifanaraha-piarah-miasa toy ireo sy maro hafa no hevitra ahafahana manantanteraka ireo lalatara am'refy 2 kilometatra zany hoe ity zany de mbola misy an'le voie rapide koa le Meritsaatosika Maki navoaka tany conseil de ministre zany appel la manifestation d'intérêt ay de eritreretina koa zany izy ty hoe roa taona nanaovana azy jerevi tsara famatsimbola andreo fantanterana ny asa antao roa taona ny tokony avy tany lalana 10 kilometatra io rina roa taona le anaovana an'le autoroute 700 kilometatra tasy daholo aloha tadiavitsika le izy telo taona nefa nanaovana an'lay rocade 20 kilometatra le nitokanana tety tsy haiko na matematika inona moa zany zavatra resahany zany riny voie rapide ty le autoroute koa nge mivadika tena lalana ingany satria rehefa mandeha am'le autoroute tsy latsaky ny 20 kilometatra io ny afainganam-pandeha zay ma autoroute fa zao nresahantsika eo anatin'le izy zany rehefa mijery an'le autoroute zany tsika de hoe anomboka am'ty taony ty de fatoratsika mivavany
de ndraso ary loha omentsika tsara izy hatramin'ny farany volana desambra mangatakitsika amin'ny ao ambony mbola hoe toriana arabe mananjara fa hoe tena mahavita n'le pospera nylay a hanomboka amin'ity taona ity ve le fitondram-panjakana raha izay fa mbola any le feo le nandeha tany atsimo koa mikasika an'le RN13 le hoe anomboka amin'ity taona ity ny fanamboarana an'le RN13 de tsy le RN13 lava be le izy riny fa raha tsy disotsika izay de afaradofay ambovombe eo amin'ny 100 kilometatra eo de hitantsika eo tokoa hoe tena anomboka amin'ity ve de roa taona ny teneniny koa tamin'ny nanao tsy roa taona fa anomboka amin'ity taona ity de zao le téléphérique koa zany raha vao mandeha ka mahazo fakatoavana ary amin'ny antenimera de inona koa ny eritreretina roa taona koa ny fanamboarana an'le izy de satomba aty am'le inona le izy riny 2023 le ketrika ao anatin'le izy na le autoroute na le atao am'le téléphérique na le kajikajy mandeha atao anatin'lay inona moa zany ty resantsika ty RN13 any ko de zao mampime le autoroute ny rina nouvelle construction amina lalany fa tsy hoe anao réhabilitation 30 kilometatra vita am'izao fotoana zao RN 44 firy taona riny 3 taona zay de eo zany tsika no mijery am'izay le fomba fiasa sy le zava-misy am'izao fotoana zao hoe ny ketrika rehetra le fitondram-panjakana de ketrika makany am 2023 daholo fa eo koa le tsy fahitana tsoniny satria na de mahita vola ary tsika avy any ampamatsy volo tsy maintsy misy foana na ny contrepartie na ny apport hoentin'lay fanjakana apport bénéficiaire amin'ny fomba fiantso azy matetika zany ka le lalany efa nahitana na accord de financement de efa nysinenako efa nisy ara fotoana ny rahana tany Sozecoa tamin'ity resaka autoroute ity marina fa tsara le izy ilaina le izy fa apetratsika amin'ny fanontaniana rina hoe inona daholo zao zavatra zao tena ninona ndray ny azakazakany Egypta de le téléphérique roa taona inona niketrika amin'io de le RN13 hoe anomboka amin'ity taona ity tsy mbola mandeha de aiza le tana masoandro aiza le flyover aiza le voie rapide meritsy atosika sy andotam-penaka aiza le 50 000 logement sy ny sisa akoatran'izay nampanantenana fa ty moa le vely rano sy le fampanantenana rina mitombo an-dalana ohatrany tsy fantako kitay ampanina moa zay fomba fiteny malagasy ianao any tena katraka am'le resaka ampitenenana iny fa zany ranay mbola misy very any le izy satria tsy de tena ao anatiny tsara le fimetrizena le oampitenenana zany fa eny an-dalana iny ianao de mahita zavatra be be mitombo amin'ny alanan'le fampanantenana de zay angamba ny namoronana an'le direction le promesse présidentielle mba hikajy an'ireny ao anatin'lay solotsaina satria betsaka loatra le zavatra tenenina de sy tonga amin'ny atsakany sy andavana izy fa zany moa fotodrafitrasa zany resantsika zany fa mbola tsy miresaka an'le fampanantenana madinitsika rina arabe mananjara ao anatin'izao adevitra rehetrarehetra zao eny ary hoy isika hoe ny tantara de mbola hotoy ary samy mbola hoety ihany isika mianakafy zay ngamba no ataontsika hoe masaka azonaroso tamin'ity fotoana itya dia ambava homana ampomieritreritra apetratsika foana fahendrena malagasy manao hoe ny mamy atelomo ny mangidy aloavy de ho samy tahin'Andriamanitra daholo isika rehetra ho tratrany rampitso indray veloma tompoko